Maina tonga amin'ny fotoana iarahantsika mivavaka indray a. Tonga ny fotoana iarahantsika mivavaka dia miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any a. Miarahabanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Tonga soa eto indray ianao. Amen. Voalohany indrindra isaotra ny tompontsika. Isaotra n'Andriamanitra lehibentsika nahatratra n'ity androandro ity. Isaotrantsika ilay mpanjaka ny mpanjaka, tompony tompo. Amen. Andriamanitra rainay tsara any amin'ny avo indrindra ho. Andriamanitra magaga, Andriamanitra mpanjaka ny mpanjaka, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany ianao, Andriamanitra tompo ianao, tsisy azo arina aminao, Andriamanitra maizava magaga, Andriamanitra tsisy toanao. Dia raina ny naharanao ilay mahery, ilay mpanjaka, ilay tsy toa, ilay tsy miova ho maso sy ny ho mandrakizay. Misaotra anao a Jesosy, misaotra anao a Tompo, nanomezanao an'ity androandroany ity. Misaotra anao a Jesosy ho velon'aina, misaotra anao a Jesosy satria nomenao fifaliana, fiadanam-po, nomenao Jesosy ho hery sy tanjaka. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy ho fa velon'aina ity zanakao. Misaotra Jesosy ny arovanao ny ankohonako ny zanako. Jesosy misaotra nanomezanao ny ambiamby, nanomezanao vola, nanomezanao asa, nanomezanao sakafo fitafiana. Misaotra Tompo, mijeranao, mankalaza anao. Halleluja. Tsara sady mpanao tsara ianao, tsisy tahaka anao, tsisy azo arina aminao. Misaotra anao a Tompo, mankalaza anao a Jesosy. Asandratra any aminao ny fisaorana, asandratra any aminao ny fiderana. Halleluja. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo malalo. Halleluja, halleluja, amen. Mbola isaotra ny Tompo ihany tsika satria narovantsika tamin'ny accident, narovantsika tamin'ny aretina, narovantsika tao anatiny mety hoe manoloana ny fahafatesana. Teo izy niaro atsika, andaontsika isaotra an' Jesosy, isaotra azy tsika, nanomezany fahasalamana feno atsika, feno ambiambitsika. Halleluja. Andriamanitra rainay tsara indrindra ho, mbola misaotra anao izahay, misaotra anao a Dado, misaotra ny arovanao ahy manoloana ny aretina, ny arovanao ahy manoloana ny accident, manoloana ny fahafatesana. Misaotra Jesosy, misaotra ny tananao mahery izay miahy anay, izay miaro anay, mampandresy anay. Misaotra Jesosy, midera mankalaza anao, manome voninahitra anao zay. Andriamanitra tsara loatra ianao, mpiady maherinay ianao, miady ny adinay, mampahery anay, mampandresy anay. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo, mankalaza anao, manome voninahitra anao fa tsara loatra ianao. Halleluja. Raiso ny fisaorana izay entinay amin'izao alina izao, raiso ny fisaorana izay entinay any aminao Jesosy, mba tsy iraraka amin'ny tany zany, mba tsy ho fombafomba Jesosy ny fotoana hiatrena eto indray, tsy ho amin'ny fahazarana, tsy ho amin'ny fahalalana, foka ny herin'ny fanahinao masina rery ihany hitarika eto, ny herin'ny fanahinao masina rery ihany no hiteny eto. Halleluja. Misaotra sahady Tompo, mankasitraka anao a Jesosy. Amen, amen. Dia hiditra amin'ny fangatana ny fanahy masina atsika, fanahy masina hitarika an'izao fotoana izao. Fanahy masina indray ny teny amintsika amin'ity androandroany ity. Efa eo ny fanahy masina, dia miova ny zavatra rehetra, miova ny atmosfera rehetra. Ataontsika hangataka amin'ny fanahy masina. Halleluja. Eny Tompo Andriamanitra rainay amin'ny avo indrindra ho, ny Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, Andriamanitra telo izay ray. Halleluja. Mangataka ny fanahinao masina izay hidiny eto Jesosy, fanahinao masina hitarika eto Jesosy. Tario ny fanahinao masina zao fotoana zao, ny fanahinao mahery, ilay fanahy mpitaridarana, ilay fanahy fahamasinana, ilay fanahy fahamarinana. Fanahy masinao midina eto ianao, midina amin'izao tokantrano zao, ny afonao ameno eto, ny herinao ameno eto. Fanahy masinao tario zao fotoana zao, fanahy masinao midina ianao,
Mangetaetanao zay mainanao lavitra anao zay mila ny fanatrehanao zay mila ny fitarianao izay fanahy masonao aoka ianao ameno anay tsirairay avy ameno anay ianao mity androandroany ty fanahy masonao midina fanahy masonao midina fanahy masonao midina fanahy masina ameno anay midina iteny aminay fanahy masonao mamenoa ny tokantrano misy anay tsirairay avy ianao fanahy masonao aoka ianao ny asa eto aoka ny herinao no hiasa eto mangetaetanao zay fanahy masonao mainanao izay mainanao milanao fanahy masonao fenoy izay fanahy masonao fenoy ianao zay mangetaetanao avy manatre eto ianao fanahy masonao hatreo zao fotoana zao aoka tsy ny herinay no eto aoka tsy ny fahaizako aoka tsy ny fahalalako fa ianao rery ihany fanahy masonao ianao rery ihany no hitarika eto ny herinao no hitarika eto halleluja ianao le mpitaridalana tsara indrindra le fanahy ny fahamarinana fanahy ny fahamasinana midina eto ianao midina ameno anay midina hitarika anay halleluja milanao zay fanahy masonao mangetaetanao zay eto ianao fa manatrika anay eto ianao fanahy masonao avy fanahy masonao mameno zao fotoana zao ianao mameno zao fotoana zao ianao fanahy masonao fenoy zao fotoana zao mangetaetanao zay halleluja fenoy ny any anatinay ihany fisainanay fieritreretanay ny vatanay ny nofonay ny fanahinay fenoy fanahy masonao fenoy amin'ty androandroany ty ataovy miconnecta any aminao zay ataovy mifandray aminao zay fanahy masonao ka nadino ny zavatra rehetra zay hoadinonay zay rehetra efitra mampisaraka anay aminao hoadinonay ny tenanay hoadinonay ny fisaintsainana rehetra ratsy rehetra hiala fa ny fanatrehanao no hidiny eto fanahy masonao ny fanatrehanao no anatrika eto fanahy masonao ka avy mameno anay fenoy zay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay avy mameno fanahy masonao avy mameno fanahy masonao fenoy izahay fenoy ianao mangetaeta mainanao tondrao ndray zay fanahy masonao tondrao le rano velona le ranonaina fanahy masonao amelombelona anay fanahy masonao iteny aminay ianao zay rehetra mbola tsy hitanay zay mbola tsy fantatray indray no lazainao aminay amin'ty androandroany ty fanahy masonao ka avy mameno anay fanahy masonao fenoy izay fa mangetaeta fenoy izay fa maina fenoy izay fa milanao fanahy masonao halleluja ny fanatrehanao nidiny eto ny fanatrehanao fanahy masonao halleluja ny afinao le mahery anodidina anay ny afinao le mahery ameny trano misy anay ka atsapany fanatrehanao zay atsapanao zay fa eto ianao atsapy zay fa eto ianao amangy anay ndray fanahy masonao vangio izahay ibitsio izahay iresao izay fanahy masonao satria mangetaeta satria mainanao satria mangetaetanao halleluja misaotra sady ny fanatrehanao saotra sady fefa eto ianao fanahy masonao ana foana zay rehetra tsy avy aminao efa foana sady zay rehetra tsy avy aminao efa foana sady zay rehetra tsy avy aminao Jesus halleluja efa eto ianao manatrika efa eto ianao manatrika fanahy masonao saotra indrindra fanahy masonao halleluja amen amen nahitra fifonana atsika ifona atsika ho an'ny tenatsika voalohany indrindra satria tenatsika no mamentimpentina atsika mamentina mpentina atsika ny tenatsika ny fotsika ny fisainatsika ny fieritreretantsika zay rehetra hitanao hoe nandoto ny tenanao tamin'ity androandroany ty ifonao amin'i Jesosy mety ny lelanao fisainanao ny tongotra amantananao ianao malala ianao mahafantatra amen mandohalika hivavaka atsika mandohalika atsika hifona amen
Halleluja. Eny Tompo Andriamanitra irainay amin'ny afo indrindra tonga mandohalika eto anatrehanao zay mifona mibebaka Jesosy fona mibebaka amin'izay rehetra natao ka tsy nifanaraka amin'ny sitraponao Jesosy raha tamin'ity androandroany ity Jesosy mbola tao ny fahatezerana mbola tao ny fankalana ny fiatsaram-belatsia tao anatin'ny foko ifonako eto anatrehanao Jesosy ny teny rehetra nalohaka ny vavako ifonako eto anatrehanao teny tsy fitiavana ifonako eto anatrehanao mifona Jesosy satria ny lelanay dia mamentipentina anay io lelanay io kely fa io no mamitaka anay ka mifona Jesosy satria mbola mibedibedy ny lelako mbola manaratsy ny lelanay mbola mankahala mbola ao ny fitiavany tena zay mivoaka amin'ny molotra io mifona Jesosy ny fahatezerana mifona Tompo mifona amin'izay rehetra ny saintsainako Jesosy ka fisainako tsy nadio fa naloto ny saintsaina ny fankalana ny hafa fanenjena ny hafa tsy fitiavana mifona Jesosy mifona Tompo diovy Jesosy ny fisainako diovy Jesosy ny lelako diovy Jesosy ny foko mifona Jesosy amin'izay rehetra nojereny masoko zay rehetra nijereny masoko nandoto an'io masoko io mifona Jesosy mifona amin'izay rehetra nirenesi ny sofiko Jesosy nandoto an'io sofiko io Jesosy mifona Tompo ka nampalahelo ny fanainao masina satria izay no tempolo ny fanainao masina izay nasiana tombo kaseta miandro ny fanavodana nefa izay indray no mampalahelo anao fanay masinao mifona izay Tompo mifona amin'ny ray sy ny tananay ny alehan'ny tongotray Jesosy ny amin'ny toerana zay tsy nakasitrahanao nefa dia nandeha izay mbola nandeha ihany ifona anay Tompo mifona fa tsy mihaino ny feonao zay mifona fa tsy mankatony teninao zay mifona amin'izay rehetra ny ray sy ny tanako ihany koa Jesosy zavatra tsy anany efa niraisiko zavatra tsy any efa nalaiko ka tsy naveriko ibebahako eto anatrehanao Jesosy atao izay Tompo malalo ayamerina izay rehetra nalainay ko mifona Tompo raiso ny fifonanay amin'izao alina izao Jesosy ndrafo amiko Jesosy mifona ihany koa ny amin'ny fanahiko raha ny fanahiko nandehandeha hoany ny fanahiko mbola naloto teo anatrehanao ifonako Jesosy ny vatako ny tenako masina ho anao mifona Tompo raha nandoto ny tenako raha nandoto ny vatako ka ny vatanay ny tenanay dia tempolonao itoeranao ka masina mandrakariva Jesosy ko diovy izay adio tanteraka eo ny lohanao Jesosy diovy izay adio tanteraka mba tsy hanatsiny ao aminao Jesosy satria anao no voalohany ankatoavinay satria anao no vadinay ara-panahy Jesosy ka dia saotranao sahady ny amin'ny famelanao ny helokay ny fanadiovanao anay misaotra Tompo ankehitriny izay dia ifona ho an'ny ankonanay mifona ihany koa Jesosy andreo ray aman-dreninay ny ray tampo aminay ny zanakay ny asinay izay rehetra Jesosy eo amin'ny ankonanay dia ifonanay eto anatrehanao ny cousin ny cousine ifona eto anatrehanao ny dadatoa ny nenitoanay mifona Jesosy satria mbola milavitra anao izy ireo mbola manompo Andriamanitra tsy izy mbola miaroaro mbola mifangaroaro amin'izao fiainan'izao manompo anao sady mbola manao ny milalao fahotana ifonako eto anatrehanao Jesosy ifonako eto anatrehanao ny zanako Jesosy amin'izay rehetra ataony ka tsy mifanaraka amin'ny sitraponao ibebako eto anatrehanao Jesosy anao Jesosy ny zanako anao Jesosy rokonako ireo Tompo malalo ko mamindrafo Jesosy mamelany heloka n'izy ireo mamindrafo Jesosy mpanota izay Jesosy tsy mendrika izay Jesosy misaotra Tompo misaotra Jesosy Halleluja amen mbola ao anatin'ny fifonana ihany tsika ifonantsika ho an'ny fiangonan'Andriamanitra ifonantsika ho an'ny kristiana rehetra
kristianina mangatsika raha-panahy, kristianina mbola manompo tompo roa, kristianina zay ao ihany koa ny enjehina, ao ny mandalo fahoriana, samy manana ny ady atrehiny zany ka ny anjarantsika dia mivavaka ho an'izy ireo, mifona ho an'izy ireo. Ao ihany koa ny fanenjika mifakahala, zany rehetrarehetra zany ho haintsika eo amin'ny Jesosy satria izy rery ihany no mahay manova ny tsirairay avy fa tsika dia ny mifona mandrakariva. Amen. Eny Tompo malalo, mbola manantona anao zay mifona ho an'ny fiangonanao, ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, tsy akanavaka na amin'ny fiangonana inona io Jesosy dia entinay tao anatrehanao, ibebahana eto anatrehanao. Ianao mahalala ny pastera, ny dokotera, ny mpaminany, ny mpampianatra, ny mpiandry, ny diakona, ny mpiandraikitra, zay rehetra manao ny asanao, ny evangelista, ifonanay tao anatrehanao Jesosy. Raha toka misy zavatra mbola tsy araka ny sitraponao ka vitanay Jesosy, mifona ho an'ny kristianina rehetra Jesosy zay voatononay teo. Mifona Tompo, ao ny mandalo ady, ao ny mandalo olana, ao ny mandalo fifanenjena, tsy fahafankatiavana, mifamely. Mifona Jesosy, mifona ho an'ny fiangonanao mamindrafo Jesosy, mamindrafo amin'ny fiangonanao Jesosy. Ao ihany koa ny kristianina efa nandray anao Tompo sy mpamonjy eo amin'ny fiainany nefa mbola miaroaro amin'izao tontolo izao, mbola mijangajanga, mbola mangalabadin'olona, mbola misotro toka. Mifona Jesosy ka mbola mampiaro anao amin'izao fiainana izao. Mifona ho an'ny kristianina rehetra izay mbola ao anatin'izany. Ao ny mangatsika ihany koa, ao ny verin-dalana, ao ny mamoy foka tsy mitady anao tsony, reraka raha-panahy, kivy eny an-dalana. Jesosy mifona ho an'izy ireny, ampaherezo Tompo, ampaherezo indray izy ireny Jesosy hitady anao andro manalina. Koa mifona Tompo, mifona ihany koa ho an'ny kristianina zay enjehina any amin'ny faritra ny Chine, any Afghanistan. Ianao malala amin'ny toerana maro samihafa zay efa enjehina ny kristianina, vonoina ho faty. Ampaherezo Jesosy, ampaherezo izy ireo, ampaherezo ny kristianina namanay zay efa ao anatin'izany fampijaliana, fanenjehina izany Tompo. Ampaherezo Tompo, mifona Tompo ho an'ny mpanenjika ihany koa tahaka ny Saoly zay niovao Paoly nanenjika ny mpianatra fahiny fa nitafahoana taminao, nanehoanao zava-mahagaga fa izy no enjehinao fa tsy ny mpianatra Jesosy. Ka izay rehetra Tompo, izay rehetra ihany koa Jesosy manohitra anao, manenjika ny zanakao, manohitra ny zanakao, manao tsintsinina ny zanakao Jesosy, dia tsy iza ny ataony tsintsinina fa ianao. Kanefa kosa Jesosy dia mifona ho an'izy ireny noho ny tsy fahalalany, noho ny tsy fahafantarany, noho ny tsy finoany. Mifona Dado, mifona Jesosy amin'ny fiangonanao, mifona ho an'ny kristianina na zokiny na zandriny na iza ny toerana misy azy. Tompo, mibebaka eto anatrehanao zay raisin'ny fifonanay, raisin'ny fifonanay ho an'ny fiangonanao Jesosy malalo. Saotra Tompo. Haleluya. Amen. Mbola hiditra amin'ny fifonana ihany tsika, hifonatsika ho an'ny firenena maneran-tany, firenena n'aiza n'aiza. Satria ny firenena amin'izao dia mandalo krisy, mandalo tsy fisina, olana, arabola. Ihany koa firenena amin'izao fotoana izao mandalo orana amin'ny politika sy ny sisa maro isan-karazany dia hifona antsika ho an'ny firenena. Ny firenentsika aloha dia izay ny firenena hitondran'ny Tompo antsika. Amen. Andriamanitra tsara indrindra ianao, Andriamanitra mpanjaka ianao. Ndreto izay Jesosy malalo,
mbola manantona anao mifona ho an'ny firenena rehetra maneran-tany, ny firenena rehetra Jesosy malalo entina eto anatrehana mamindrafo Jesosy. Ao ny fireneny malagasy izay ao anatin'ny fanompoan-tsampy, ao anatin'ny fahamaizinana ka tsy mahita anao tsony Jesosy. Mifona ho an'ny firenenay, mifona Jesosy mamindrafo, ampafantaro an'izy ireo ny fahamarinana Jesosy. Mifona Tombo, mifona Jesosy mamindrafo ho an'ny firenenao. Ihany koa ny firenena izay nitondranao anay Jesosy, ny asanay, ny firenena Arabo, firenena rehetra Jesosy, ny la France, Angleterre, Amerika. Ifonako eto anatrehana misolo amin'ny bangy izay Jesosy, satria misy amin'izy ireny zanakao. Fonjeo Jesosy, arovo Jesosy, arovo Jesosy malalo ny firenena rehetra maneran-tany. Mba tena hitady anao andreo manala. Ao ihany koa ny filoham-pirenena Jesosy eto nambavaka eto anatrehanao. Ibebany eto anatrehanao mba ho vonjenao ny fanany n'olo tena ho anao Jesosy. Koa raha izany fifonanay, raha izany fifonanay ho an'ny firenena izao tontolo izao Jesosy. Satria ianao nitondra ny elokay, nitondra ny fahotanay Jesosy, fanavotana anay, ho fanafana anay. Nefa izay Jesosy mbola tsy manao ny sitraponao, mbola nitiana ihany. Mifona Jesosy, mifona Tombo ny firenena rehetra maneran-tany, mifona ny firenena rehetra izay tsy manompo anao, tsy manome voninahitra ny anaranao. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo Dada malalo. Saotra Jesosy, saotra Tompo, saotra ny fiainon'ny vavaka sady dia raiko ny anaranao. Halleluja, halleluja, amen. Angataka ny rano Jesosy tsika afahafintsika amin'ny toerana misy atsika, afahafintsika ny rano Jesosy amin'ny toerana amin'ny trano misy atsika. Ny rano Jesosy ihany koa angatantsika nadio atsika, nadio ny ankonatsika amin'ny fiangonana, ny marary rehetra. Afahafintsika ny rano Jesosy amin'ny toerana samihafa. Afahafintsika ny rano Jesosy, amen. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masinao, ndreto izay toa malalo mbola mangataka ny ranao. Ny ranao Jesosy anadio anasanay, ny ranao Jesosy ny afafinay amin'izao trano zao, amin'ny toerana misy anay. Afako ny ranao Jesosy, afako ny rano Jesosy, afako ny ranao Jesosy amin'ny meuble, amin'ny télévision, amin'ny téléphone, latabatra izay rehetra ampiasaiko. Ny ranao Jesosy anafafy, afafy amin'ny sakafo hoaninay, amin'ny rano sotroinay. Vafy Jesosy amin'ny chambre rehetra misy anay, amin'ny toilette, ny chambre fatoriana, chambre fisakafoanana, ny tolambaravaranay, ny varavarakely, ny rindrina, ny atmosfera, ny rivotra rehetra izay miditra ao amin'ny tranonay. Ny ranao Jesosy, ny ranao ilay masina fafy Jesosy, ny ranao ilay masina anao fafy. Fafiko ny ranao, fafiko ny ranao Jesosy. Afafiko ihany koa Jesosy ny ranao, fafiko ny ranao Jesosy any amin'ny toerana rehetra, amin'ny toerana fiangonana. Fafiko ny ranao Jesosy any amin'ny fiangonana, fafiko ny ranao any amin'ny firenena maro samihafa Jesosy, any amin'ny toeram-pandihizana, any amin'ny lalana fifamoivoizana. Fafiko ny ranao Jesosy, fafiko ny ranao Jesosy, fafiko ny ranao Tombo malalo. Fafiko ny ranao Jesosy amin'ny toeram-pitsaboana, any amin'ny misy marary rehetra. Ny rano Jesosy, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry Jesu Kristy mafafy. Ny ranao izay mahery Jesosy, ny ranao Jesosy ilay namonjy izao tontolo izao.
afafy ny ranao Jesosy, ilay devoly dia mpangalatra fanahy, fa ianao mitompo ny fanahy dinay Jesosy, koa fa fahazo ny ranao Jesosy, ny ranao ilay masina, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao ty amin'ny tenanay, ny rano Jesosy manadio ny fisainako, ny rano Jesosy manadio ny lelako, ny rano Jesosy manadio ny masoko, ny rano Jesosy manadio ny foko, ny tanako amin'ny tongotro, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manasa, sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao fakeloko fabahotana, ny rano Jesosy manadio ay tanteraka, ny rano Jesosy manadio ay manasa, sasao amin'ny ranao Jesosy, manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiko, ny ranao Jesosy anadio ay, ny ranao Jesosy anasa ay, anala Jesosy ay tsy izy rehetra ty anatinay, zay rehetra tsy izy rehetra ongoto Jesosy amin'ny ranao, riabosika rabababababa, o rabasia rararara, ny ranao Jesosy manadio, ny ranao manasa anay, manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, ka raha tonga ho izy ianao ny mpananatra dia izy no ampalala anay ny marina rehetra. O Jesosy, diovy izahay, diovy izahay Jesosy amin'ny ranao, ny amin'ny lelanay, ny amin'ny fonay, ny amin'ny masonay, ny rano Jesosy manadio anay, ny ranao ihany koa Jesosy afafy amin'ny ankonanay, ny sambatany reo ankonanay, ny ray tapo amiko, ny ray mandreniko, ny zanako, ny niesiko, ny rano Jesosy mikozay ny kozina, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy afafy amin'ny ankonako, ho lafaka aminao ny ankonako Jesosy, ho lafaka aminao Jesosy ny ankonako, aoka ny ranao anadio, aoka ny ranao nanasa Jesosy andro ankonako reo. O Jesosy, ka tonga han'olo-tenanao, ka tonga mba han'olo-tenanao Jesosy malalo, reo ankonako reo Tompo, noho ny amin'ilay ranao soa, noho ny amin'ilay ranao masina Jesosy, Tompo misaotra ny amin'ny ranao, misaotra ny amin'ny ranao masina Jesosy, teraiko ny anaranao, kalazaiko ny anaranao Jesosy. Halleluja, halleluja, amen. Hivavaka antsika ho an'ny marary, ny marary rehetra na iza amin'izao fotoana izao mivavaka, amen. Izay marary fantatrao, amen. Andriamanitra rainay tsara indrindra ho indreto izay mbola miray saina miray fo, mivavaka Jesosy, vavaka ho an'ny marary rehetra na iza, ny marary tsy salama rehetra Jesosy amin'izao fotoana izao, ao ny marary ny ara-nofo, ny ara-panahy, ny adi-tsaina maro samihafa, Tompo sitrahany Tompo avereno amin'ny ny fisaina Jesosy eo, halleluja. Ao ihany koa ny marary malemy tsy afaka mihetsika eo am-pandriana, Jesosy malalo, ianao Jesosy ao ny anasitrana ny tananao misy olatra nasitrana zany aretina zany, ao ihany koa ny marary Jesosy ao, ny marary mety hoe marary ny appendicite, marary ny cancer, ny diabeta, zany rehetrarehetra zany Jesosy ao dia ianao ny tompony fanasitrana nasitrana ny loharano aretina rehetra fafy ny fahavalo, Jesosy sitrahany ihany koa zay rehetra mandalo opération amin'izao fotoana izao, io mbo vao opération, ny ranao Jesosy, ny ranao amela ny helokany, halleluja Jesosy, fonay ihany koa Jesosy malalo, ho an'ny marary rehetra izay tsy sitrana fanafody tony, ny fiainany dia efa izy dia efa mbo vao ny fahafatesana, ianao ny hampitsangana azy indray, ianao ny hampitsangana hanositra azy indray Jesosy, anizanizany tsy salama amin'izao fotoana izao, nizanizany tsy salama vangio Jesosy, satria ianao dia Andriamanitra fitiavana, ianao mamela ny heloka izahay no tsy mankatoa anao zay no mizarazara, fa ianao Jesosy dia iray ihany, ianao Jesosy ranay dia Jesosy fitiavana, koa mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, ndrafo amin'ny tsy salama rehetra ianao, anasitrana ianao satria ianao tombony fanasitranana Jesosy, fa tsy fikorontanana, ka dia misaotra anao indrindra Jesosy, saotra Tompo tera laza fonaritra anao.
Amen. Amen. Ivavaka antsika ho an'izay rehetra manana olana rehetra adi-tsaina. Ao no mamoy fo amin'izao fiainana izao, tsy haintsony hoe aiza ny lalakaliana, fa itsika no mivavaka na tsy fantatsika ilay olona dia Jesosy hikasika an'ilay olona any. Amen. Tompo mivavaka ho an'izay rehetra manana olana, manana adi-tsaina. Jesosy problème, ao no mbola mifantoka amin'izany ahafaho Jesosy. Ahafaho ny fanahiny zanakao izay voafatotra amin'izany Jesosy malalao. Ny mandalo ady akivina no ny blocage ny ady eo amin'ny fiainana, ampaherezo atsangano vangio indray Jesosy. Raha misy ny ketraka, raha misy ny mamoy fo, atsangano Jesosy fa zanakao izay, zanako sy ny asan'ny tanako izy ianao Jesosy dia adidiko ihany, ka adidinao ny fiainana rehetra, adidinao Jesosy. Natonga ny aretina, natonga ny tsy fisina, natonga ny ady Jesosy dia tsy misaraka aminao zay. Hoy ianao inona ny ampisaraka any amin'ny fitiavan'i Kristy, fa oriana va fanenjehana va, sandritra zany dia lalovanay Jesosy. Ko ampaherezo izahay, ampaherezo Jesosy malalao, ampaherezo ihany koa ny rahavavinay, ny namanay izay ao anatin'izany ady izany, ary mbola misaintsaina amin'izany andro manala. Fanahy masony ianao ny kasikasy, ianao ny kasikasy satria ianao miasa amin'ny fomba tsy takatry ny sain'olombelona fiasanao Jesosy. Tompo, petraka aminao Jesosy izany vavaka izany, petraka aminao andro tsy mana, andro sahira, andro kamboty, anome izay sahazan'izy ireo ianao. Halleluja. Sotra Jesosy, sotra Tompo, dia raiko ny anaranao. Halleluja. Amen, amen, amen. Amen. Fa vavaka antsika teo ny fona antsika, namafy ny rano Jesosy tsika, nangataka ny fanahy masina antsika. Amin'izao fotoana izao tsika andeha tsika hanolo tena, atoditsika ny Jesosy ny tena antsika, satria tsika zao ny tempolon'i Jesosy, tsika zao ny tempolon'ny fanahy masina, tsika no tokony ampiasain'i Jesosy, tsika no irahany, tsika no entin'ny vavaka ho an'ny hafa. Tsika mivavaka io tsika efa miasa, tsika efa manao asan'ny tompo. Mivavaka ho an'ny hafa anao efa asan'ny tompo izany. Mivavaka ho an'ny fiangonana, mivavaka ho an'ny marary, mivavaka ho an'ny sahirana, efa asan'Andriamanitra izany. Amen. Ka andao tsika hanolo tena, hanolo tena tsika, atolotritsika ho an'i Jesosy tanteraka ny fiainantsika. Aoka antsika zany tsy hisaintsaina mbola misy zavatra ho antsika, ny hoe manolo tena dia ny fiainantsika rehetrarehetra omentsika amin'i Jesosy. Ny hoe manolo tena dia tsy antsika tsony ny fiainantsika fa an'i Jesosy. Na misy ny olana, na misy ny ady, na misy ny tsy fisina, na misy ny aretina, dia efa hoe anao Jesosy ny amiko manontolo. Ary efa tsika manolo tena dia dikan'izay tsika matoky an'i Jesosy, tsisy fisalasalana tsony. Mbola misalasala hoe ty mbola anahy. Zay manko indraindray tsy azontsika. Le hoe manolo tena tsika dia dikan'izay tsisy anao tsony ny fiainanao, ny toetranao, dia efa an'i Jesosy io, efa nomenao azy. Ohatra ianao le toetranao mbola ohatra hoe tezitra lava, dia ianao nefa fa nibebaka ny ala ny fona amin'izay, dia dikan'izay rehefa misy ny fahatezerana ho avy anao Jesosy dia efa tokony tsy ho tafiditra le fahatezerana, satria ianao fa nanolotra ny fonao an'i Jesosy, ianao fa nanolotra ny fiainanao an'i Jesosy. Amen. Izay le hoe tsy atsika tsony io, misy miteny ratsy atsika dia efa tsy mamaly tsika, efa omentsika an'i Jesosy ny fotsika, dia efa tsy tezitra atsika, tonga ny fanaratsiana, dia efa mangina atsika. Fa izy ny ten'Andriamanitra izy, ianareo angina fa zay hiady ny adinareo. Amen. Izay le hoe manolo tena ianao mirehetrarehetra, ny amin'ny fonao an'i Jesosy, fa tsisy olo halanao tsony. Raha ohatra ka mbola mankahala olona ianao dia dikan'izay ny fonao mbola misy anao zany, mbola tazominao anao. Amen. Manolo tena antsika ihany koa ny hoe manolotra fananana, manolotra fahafolokarena zany rehetrarehetra zany, efa fanoloran-tena daholo ataonao an'i Jesosy. Hanolo tena antsika ry Andriamanitra, ry zanaka, ry fanahy masina.
Tia Jesosy ao manolo tena ho anao. Tia Jesosy ao manantona anao. Raiso ny fiainako rehetra anjakao Jesosy ao. Raiso ny foko anjakao Jesosy ao. Aza vela izy zavatra hafa ao anatin'ny foko afa-tsy anao rery ihany manjaka. Atolotra anao ny fisainako tsy zavatra hafa ao fa tsy anao Jesosy ao. Atolotra anao ny lelako ka tsy teniteny foana tsony foana Jesosy fa defa ianao no teneniko tsy teny olona tsony, tsy ankala olona tsony, tsy andeha amaly ratsy ny ratsony fa efa anao ny lelako. Raiso Jesosy ao. Raiso anao ny fisainako, raiso anao ny masoko. Ny masoko tsy hijery zava-poana tsony, tsy hijery zavatra rehetra mandoto ny masoko tsony fa efa hibanjina anao foana. Ny sofoko tsy enteny, tsy enteny ratsy tsony fa ny sofoko de atao anao ka tsy andoto ny sofoko tsony a Jesosy ao. Raiso anao, raiso Jesosy ao. Raiso ny tanako Jesosy ao. Mba tsisy hampangany fahavalo anay ny tananay raha miakatra any aminao. Fa ny tananay Jesosy ao de anao. Ny tananay de atao asandratra any aminao. Raiso Jesosy anjakao. Ny tongotray de hitoro ny filazantsara anao, hitoro anambara amin'ireo tsy mahalala. Raiso Jesosy ao. Raiso ny amiko rehetra Jesosy anjakao. Anjakao ny fiainako Jesosy. Anjakao ny tenako Jesosy satria izaho de tempolo ny fanainao masina. Ka tsisy ananany fahavalo fahefana tsony efa anao a Jesosy ao. Anjakao ao. Anjakao Jesosy ao. Anjakao ihany koa ny fiainanay tsirairay avy Jesosy ao. Ny amin'ny asanay ianao ny hidratsehatra. Ny amin'ny volanay tsy anay tsony io vola io fa ianao ny mitantana Jesosy ao. Ianao migere an'io vola io Jesosy ao. Raiso, raiso Tompo. Aza vela izay tsony hitantana an'io. Atolotrinainao ihany koa ny ankohonanay, ny zanakay Jesosy ao. Ny tranonay, ny zay rehetra anay Jesosy de efa atolotrinay anao. Anaovanay ny asanao, anompoanay anao. Atolotrinay anao ny telefonanay mba tsy anaovanay zavatra hafa fa ho anao. Raiso, anjakao Jesosy ao. Anjakao ny fiainana rehetra. Amasino ihany koa zay Jesosy ao. Amasino zay fa hoy ianao zay masina ia masina hatrany, zay marina ia marina hatrany. Anjakao izahay Tompo. Amasino, amasino ny lelako, amasino ny masoko, amasino ny fisainako, ny sofoko. Amasino Jesosy ao ny tanako amin'ny tongotro, ny foko. Amasino Jesosy ao. Ento amin'ny fahamarinanao mandrakariva zay. Ento amin'ny fahamasinanao hatrany izahay. Ento amin'ny fahatahorananao Jesosy ao. Na misy mahita na tsisy mahita, ko anjakao tanteraka ny fiainanay Tompo. Anjakao Jesosy anao an'io mandrakizay. Anao izay Jesosy ao. Misaotra anao Tompo. Makasitraka Jesosy ao. Tira laza voninahitra anao. Nao zay trano indrindra ao mandrakizay. Halleluja. Amen, amen. Mbola hivavaka ihany tsika. Hivavaka tsika. Araisitsika ny vavaka ho antsika. Tsika ho tia ny fahavalontsika. Nizaniza zany mankahala atsika, nizaniza manenjika atsika ho tiafintsika. Mianatra zany tsika ho tia zay rehetra mankahala atsika. Mianatra tsika hanao soa amin'ireo fahavalontsika. Le manao soa manko de tsy mijery ny fahalemeny raha vavintsika, tsy mijery ny fahadisoan'ny hafa. Ninona ataony antsika na mandratra ny fontsika zany na marary de miezaka antsika mamaly soa mandrakariva. Amen. Andao tsika angataka amin'ny Jesosy mba hanana fitiavana amin'ireo fahavalontsika. Ary manomboka zao tsika de tsy hamaly ratsy izy ireo tsony. Halleluja. Andriamanitra rainay amin'ny avo indrindra. Mbola manantona anao zay mivavaka ankehitriny. Mivavaka zay Jesosy ho an'ny fahavalonay, ho an'izay mankahala anay.
Voalohany indrindra Jesosy dia izahay no amboaro, izay no atao votian'ny fahavalonay, izay no atao votian'ireo izay mankahala anay. Aza vela Jesosy hamaly ratsina amin'izaniza izay Tompo, fa anao soa an'izy ireo. Hovalianay soa izay ratsy Jesosy eo. Tsy hamaly mihitsy izay Tompo, ampianaro izay Jesosy eo. Ampianaro izay tsy hamaly. Ampianaro ny lelanay, ampianaro ny fonay Jesosy mba tsy hisandroatra, satria indraindray izay dia misandroatra ka mamaly Jesosy eo. Ataovanana fotony izahay, ataovanana fotony manoloana ny fahavalonay, manoloana an'izay rehetra tsy tianay manenjika anay Jesosy eo. Fa ianao no teny hoe raha ny tianareo ihany ny tiavinareo dia tsy miova, tsy mitovy, tsisy fanovany amin'ny fiainanay tany amin'izao tontolo izao. Ka aoka izay hianatra Jesosy eo ho tian'izay rehetra mankahala anay, na izay rehetra tianay manome zavatra anay ihany nomenay zavatra, na izay rehetra mampandrosana ihany no ampandrosoanay Jesosy eo. Aoka izay hanatanteraka ny teninao, aoka izay hanatanteraka ny teninao io Jesosy eo, ka ho tia izay rehetra tsy tianay. Saotra Jesosy eo. Amen. Hivavaka ihany koa tsika ny tenin'Andriamanitra izay milaza hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Mitovy ihany manko mitovitovy ireo, fa hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao, dia tahaka ny tenantsika, fitiavantsika ny tenantsika dia tiantsika ty tenantsika, tiantsika ohatra ny tenantsika hoe tsy halotoloto, dia tian'izay koa ny namantsika raha hitantsika hoe tsy manana izy, raha hitantsika tsy manana akanjo izy fa malotoloto, dia diovintsika ihany koa metsika akanjo ihany koa izy. Izay hoe tiavy ny namanao tahaka ny tenanao. Ohatra tsika mihinana, manana ny ambiampy, dia misy anefa tsy manana, dia omentsika koa tahaka ny ataontsika ny tenantsika no anaovantsika ny hafa. Amen. Andaontsika hivavaka mba omeny Jesosy an'izany fo zany tsika, satria matetika io no banga amintsika, mbola tsy ampy fitiavana atsika, mbola tsy ampy fitiavana manoloana ny hafa atsika, mora mankahala atsika, mora manome tsiny. Halleluja. Andriamanitra Tompo be fitiavana ao, Andriamanitra fitiavana tokoa ianao Jesosy ao. Ampianaro izahay Jesosy ho tia ny namanay tahaka ny tenanay. Izay dia tianay ny tenanay ho tsaratsara, tianay ny tenanay Jesosy ao hadio, tianay ny tenanay Jesosy ao tena hoe hilamina ny fiainanay. Nefa misy ny hafa namanay tsy manana, misy ny namanay ny ankohonanay tsy manana, nefa izay dia milamina tsara Jesosy ao. Atao voafoy ho tian'izy ireny izay, hanome an'izy ireny izay Jesosy malalo. Tahaka ny tiavanay ny tenanay, tiavanay ny hafa ihany koa Tompo. Ka raha mahita Jesosy ao amin'ireo ondrinao tsy manana, sahirana, mitaraina, dia aoka hafoy izay Jesosy hanome izay tsy rambony tananay Jesosy ao. Ampianaro izay Tompo, ampianaro izay hanaraka ny lalanao sy didinao io Tompo, satria tsara loatra ny teninao, mahasoa anay ny teninao, mampahery anay ny teninao, mampianatra anay ny teninao, andehananay araka ny fitiavana, satria Andriamanitra fitiavana tokoa ianao. Ianao ilay Jesosy fitiavana, nanolotra ny tenanao ho faty solo anay. Ny antony nanoloranao ny tenanao Jesosy ao dia ny fitiavanao an'izao tontolo izao. Tsy ny tenanao ihany ny tiavinao Jesosy ao, satria raha ny tenanao ihany dia nipetraka teo amin'ny lapanao ianao, nipetraka mampanjaka ianao, fa nanetry teny ianao nidina, nanetry teny ianao nanaiky ny ho faty ho famonjena anay. Dia misaotra Tompo, misaotra indrindra Jesosy. Amen. Hivavaka ihany koa tsika mba tena andeha araka ny fahamarinana sy ny fahamasina, ny fahatahoran'Andriamanitra. Ireo telo manko miaraka foana, satria Jesosy ny fahamarinana
de tsika zanany ihany koa mila mandeha amin'ny fahamarinana ary tsy ataotsika hoe kilalao zany fa hoe tena fiainana. Salantsika mandeha miasa isan'andro, salantsika mandeha amin'ny patrontsika isan'andro de manao zay tian'le patrontsika, ataotsika zay afapoan'ny patrontsika. Ataotsika salan'izay koa ny amin'ny Jesosy, ny fandehanantsika amin'ny fahamarinana. Ohatra Jesosy niteny hoe tsy tiako ny mandainga, de miezaka atsika tsy mandainga. De tsy hoe androany ihany fa tena hoe ataotsika fiainana zay. Hoe arovako zany ty lelako ty Jesosy, mitandrina zany amin'ny lelako ty mba tsy handainga. Zay le hoe mandeha amin'ny fahamarinana. Mety hoe sarosarotra fa rehefa ataotsika fiainana io de mora miaraka amintsika ny fanahy masina. Tahaka an'izay koa ny fisainatsika. Raha ny fisainatsika mandehetsika de fisainatsika io na mijery olona fotsiny tsika de efa mankahala olona. Mijery olona tsika de efa mitsara amin'ny fisainatsika io. Zay miezaka atsika manamboatra an'ireo. Amboaritsika ny fisainatsika mba tsy hisy fisainana na kely faharatsiana kely ary mipentina anaratsy ny hafa. Itsikera. Amen. Izay le mandeha amin'ny fahamarinana isan'andro zany de ambena atsika reo. Hanana an'izay fiainana zay tsika angatatsika amin'ny Jesosy. Fahamasinana. Fahamasinana de mitovitovy amin'izay ihany fahamasinana satria ny Andriamanitra atsika masina. Dia nanamasina ny tenatsika io foana atsika. De ny fibebahantsika isan'andro. Vonatsapa atsika hoe nisy fahadisoana zao de mandeha mibebaka malaky. Ny zavatra nataoko tsy nety de mifona malaky. Amen. Fianarana ny fanarahantsika an' Jesosy. Mpianatra atsika. Mpianatra de manao disiplina ny vatana, mamehy ny vatana. De matahotra an' Jesosy amin'izay. Satria tsika raha vao tsisy fatahorana an' Jesosy satria Jesosy izy tsika hoe an-danitra ny lavitra. Tsy lavitra Jesosy fa eo akaikitsika eo. Jesosy mandeha tsika de eo izy. Surtout tsika hoe miantso azy isan'andro isa-minitra segondra eo izy miaraka amintsika. Andeha hivoaka tsika Jesosy zany de hivoaka andao hiaraka amiko ianao. De eo Jesosy miaraka amintsika izy. Ka rehefa eritreretintsika zany hoe Jesosy anilako eto de matahotra satria Jesosy eto. Rehefa izay ny ataotsika de manafatahorana an' Jesosy foana atsika. Fa raha ohatra eritreretintsika hoe lavitra Jesosy an-danitra tsisy mahita, ataotsika sahalan'ny hoe ambokambony izy na ataotsika hoe rehefa hariva vao mibebaka raha misy zavatra nataoko. Zay tsy mety. Fa sady ianao mandeha amin'ny fahamarinana araka ny zavaitsika teo miambina, ataonao fa fiainana mihitsy le izy sy ny fahamasinana amin'ny fibebahana minitra segondra sady matahotra an' Jesosy. Matahotra raha vao misy namako ohatra hiteny amiko hiteny zavatra amiko de matahotra miambina malaky. Miteny hoe ajanony ny resaka. Tsy miresaka an'izay tsika. Satria matahotra fa sao de eto Jesosy, efa eto Jesosy mihaino zay resaka teneniko eto. Zay zany le fahatahorana an'Andriamanitra. Ivavaka tsika. Jesosy malalo, indreto izay Tompo malalo, mbola mangataka aminao. Mangataka zay Jesosy ampianarinao andeha amin'ny fahamarinana. Ampianaro izay Jesosy eo. Andehanany amin'ny fahamarinanao mandrakariva Jesosy eo. Andehanany amin'ny fahamasinanao de ny fiainan'ny fibebahana Jesosy eo. Ary indrindra ny fahatahorana anao na misy mahita na tsisy mahita. Ampianaro izay Jesosy andeha amin'ny fahamarinana, amin'ny fisainanay, amin'ny fonay, amin'ny lelanay, amin'ny masonay, amin'ny tananay, amin'ny tongotray. Anao ny marina mandrakariva zay amin'ny asanao. Any amin'ny toerana rehetra zay alehanay, any am-piasana, any amin'ny namanay, any an-tsena, ao an-tokantrano. Aoka zay hanao ny marina foana izay Jesosy manoloana amin'ny mpampiasanay, manoloana ny vady aman-janakay Jesosy eo. Mba tsy hatsara velatsia izahay Jesosy eo, manoloana ny olona izahay. De tsara. Nefa eo anatrenao zay tsisy tahotra anao, tsisy menatra anao fa menatra olona izahay.
Jesosy. Ampianaro ihany koa zay Jesosy mba hanana fiainana fibebahana, hanamasina ny tenanay foana. Minitra segondra raha voatsapanay hoe naloto izahay, nanao fahotany izahay, de mandeha malakilaky mifona makany aminao Jesosy. Hanamasina ny tenanay. Ampianaro ihany koa zay atahotra anao Jesosy fa tsy atahotra olona. Matetika zay Jesosy de ny olona no atahoranay, ny vadinay no atahoranay, ny zanakay no atahoranay mihoatra anao Jesosy. Ny olona no atahoranay mihoatra anao Jesosy. Ampianaro izahay, ampianaro zay Jesosy. Mba tena andehananay araka ny sitraponao. Fa hoy ianao tsy izy rehetra manao amiko tomboko indrindra ny fanjakany lanitra, fa izay rehetra manao ny sitrapon'ny rainao, koka zay anao ny sitrapon'ny ny rainao Tompo malalo zay naniraka anao. Izahay koa ny rainao ankehitriny, koka zay Jesosy anao ny sitraponao fa tsy ny sitraponay intsony. Ampianaro zay Jesosy, ampianaro zay Tato. Misaotra Tompo, ka sitraka anao zay. Haleluya. Amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka tsika ho an'ny tenin'Andriamanitra zay hoentsika fampahirezana, fanitsihana, satria ny tenin'Andriamanitra de fomba maro isan-karazany tenenana. Ao izy mampahery, ao izy mampianatra, ao izy mampitandrina, ao izy manasa antsika, manadio antsika. Ao ihany koa izy rehefa tonga le fananarany de mety mafimafy ny teniny. Arakaraka ny tenin'Andriamanitra zay omeny Tompo zany. Ka andao tsika hivavaka ho an'ny tenin'Andriamanitra. Ry Andriamanitra tsara loatra ianao, Andriamanitra teny. Fa hoe ianao no teny, ianao le tenin'Andriamanitra Tompo. Tompo ankehitriny zay Tompo malalo, raha iain'ny teninao, andren'ny teninao, avy fanahy masinao, midina ianao, midina meno ahy ianao, midina fanahy masinao. Ampiatreo ny nofoko rehetra angina, ampiatreo ny nofoko rehetra hiedra ambany de ambany. Fa aoka ianao Jesosy, aoka ianao fanahy masina hiteny eto, hiteny amin'ny vahoakanao, hiteny amin'ny mpanombonao Jesosy malalo. Avy mitenena ianao, avy mitenena aminay, mananaranay, manamboaranay. Amboary zay satria zay ny tany manga mila amboarina, zay no mila volavolaina, zay no mila amboarina. Amboary zay Jesosy. De feo ny teninao zay satria ny teninao no manefy anay, manitsy anay, manamboatra anay, mananatra anay. Indrainao mikapoka anay satria zay de tsy mihaino zay fa mbola nitiana ihany no ataonay. Jesosy, Jesosy, avy Jesosy mitenena, tenena ampiainy tsirairay avy ianao amin'izao video zao Jesosy. Tenena amiko aloha zao voalohany, fa zao ny hafa, fa zay ny hafa. Ka de misaotra fanahy masina fefahety ianao, misaotra Tompo malala fefa manatrika anay ianao. Tera laza voninahitra anao zay tramontaolo indrindra ho mandrakizay. Amen. Amen. Ny tenin'Andriamanitra moa rehefa tonga de matoa izy tonga eo zay de ho atsika. Ho ahy zao voalohany mizara de ho atsika miaino ihany koa. Natao ho atsika zany ny tenin'Andriamanitra. Tsy jerentsika hoe anianina zay tenin'Andriamanitra zay. Fa rehefa tonga ny tenin'Andriamanitra de dikan'izay Jesosy hiteny amintsika, hanitsy ny diantsika, na soa izy mananatra, na soa izy mampahery, arakaraka ny tenin'Andriamanitra omeny atsika. Ka ho raisitsika ny tenany, raisitsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Genesis toko fa 7:20, Genesis toko fa 7:20.
Aisitsika amin'ny voalohany lavalava ihany izy ity dia hatramin'izay ifarana izay tarihan'ny fanahy masina atsika. Amen. Genesis 17 diny voalohany ka hatramin'izay tarihan'ny Tompo atsika. Amen. Ny nandravan'Andriamanitra ny Sodoma sy Gomora sy namonjeny any Lota. Dia nakany Sodoma ilay anjely roa no ny hariva. Raha Lota nipetraka teo ambavahadin'ny Sodoma. Raha nahita azy Lota dia nitsangana mba hitsena azy izy ka niankoka tamin'ny tany. Dia hoy izy, mba mivilia ianareo tompoko ho ato an-tranon'ny mpanomponareo ka mandria anio alina ary sasao ny tongotrareo ary foa maraina koa ianareo dia andeha amin'izay lalaka alehanareo. Fa hoy izy roalahy, tsia fa hitoetra eto an-kianja ihany izahay anio alina. Ary efa notereny Lota fatratra izy roalahy dia nivily tany aminy izy ka niditra tao an-tranony dia nanaova ny nahandro izy sy nanendasany mofo tsy misy masirasira dia nihinana izy. Ary raha tsy mbola nandro izy dia avy manodidina ny trano ny mponina tao an-tanàna Sodoma hatramin'ny tanora ka hatramin'ny antitra dia ny vahoaka rehetra tao an-tanàna. Dia niantso any Lota izy ireo ka nanao taminy hoe, aiza ireo lehilahy vao tonga tato aminao izao alina izao, avoa eo aty aminay izy alalana azy. Dia nivoaka teo ambaravarany Lota ankeo aminy ka nakatony ny varavarana teo ivony. Ary hoy izy, masina ianareo rahalako, aza manao ratsy. Indro mananjanaka roa vavy aho izay tsy mbola nahalala lahy. Masina ianareo, aoka re ireo no havoakako eto aminareo ka ataonareo aminy izay sitraponareo. Fa ireo lehilahy ireo kosa dia azo anaovanareo na inona na inona. Fa tonga hialoka eto ambanin'ny tafotranoko izy. Ary hoy izy ireo, miala eto ianao. Dia hoy izy ireo indray, le hito tonga ety hivahiny kanefa matetika mila hiseho tsara. Ankehitriny dia anao ratsiratsy kokoa aminao noho ny amin'ireo lehilahy ireo izahay. Dia nanosika mafy andra lehilahy izy ireo dia any Lota ka nisesika hamaky ny varavarana. Fa nanindrotra ny tanany izy roalahy dia nanintona any Lota hakao an-trano ao aminy ka nakato ny varavarana. Dia nampanjambena ny mason'ny lehilahy izay teo ambaravarany trano izy hatramin'ny kely ka hatramin'ny lehibe ka dia sasapoana nitady ny varavarana ireo. Toizako, ary hoy izy roalahy tamin'ny Lota, mbola manana ato koa va ianao? Dia izay vinantonao lahy sy ny zanakao sy ny zanakao lahy sy ny zanakao vavy ary nazovy anananao ato an-tanàna ento miala amin'ity tanàna ity fa horavana ity tanàna ity satria efa lehibe ny fitaraina eo anatrehan'ny Tompo. Ka dia naniraka anay ny Tompo handrava azy. Dia nivoaka Lota ary niteny tamin'ny vinantony izay efa hanambady ny zanany vavy ka nanao hoe mianga miala amin'ity tanàna ity fa horavan'ny Tompo ity tanàna ity. Fa nataon'ny vinantony ho tahaka ny mpanao vazivazy izy. Ary noho ny maraina koa ny andro dia nandondona ny Lota ireo anjely ka nanao hoe, mianga ento ny vadinao sy ny zanakao roa vavy izay eto, fandrao mba haringana ianao noho ny heloka ny tanàna. Ary noho ny taredretra izy dia nitantanan'izy roalahy izy sy ny vadiny ary ny zanany roa vavy noho ny famindrampon'ny Tompo taminy. Dia nitondra azy nivoaka izy roalahy ka nandao azy tany ivelan'ny tanàna. Ary efa nitondra azy nivoaka tany ivelany izy dia hoy ny anankiray mandosira hamonjy ny ainao, aza mierika ianao na mijanona eny amin'ny tany lemaka rehetra
mandosira ny tendrombohitra fandrao aringana ianao. Ary koa ilota taminy aza an'izany tompo, indro fa efa nahita fitia teo masonao ny mpanomponao ary efa nahalehibe ny famindramponao ianao izay nataonao tamiko amonjenao ny aiko, ary tsy afa mandositra ny tendrombohitra ho fandrao ahatrahatra ny loza ka ho faty aho. Indro io vohitra io dia kaiky andosirana sady kely, masina ianao, aoka andositrao aho, tsy kely va izy io dia ho velona ny aiko. Ary hoy izy taminy, indro efa nekeko koa ianao tamin'izany zavatra izany ka tsy ho ravako io vohitra nolazainao io. Mandehana faingana mandosira ho aho, tsy mahazo manao na inona aho mandra-pahatonga anao ao. Izany no nanaovana ny anaran'ny tanàna hoe Zoara. Ary ny masoandro efa niposaka tamin'ny tany raha tonga tao Zoara lota. Ary ny tompo nandatsaka tamin'ny Sodoma sy Gomora, Solofara sy afo avy tamin'ny tompo tany an-danitra, ka nandrava ireny tanàna ireny sy ny tany lemaka rehetra sy ny mponina rehetra tao an-tanàna ary ny zava-maniry teo amin'ny tany. Fa ny vadin'ny lota ny erika teo ivony dia tonga vongatsira mitsangana izy. Dia nifoha maraina koa Abrahama ka nakany amin'ilay efa nijanonany teo anatrehan'ny tompo ary nitsinjo an'i Sodoma sy Gomora sy ny tany lemaka rehetra izy, dia nahita ka indro niakatra ny setroky ny tany tahaka ny setroky ny lafaoro lehibe. Ary raha noravan'Andriamanitra ny tanàna tany amin'ny tany lemaka dia nahatsiaro any Abrahama Andriamanitra ka namoaka any Lota hiala teo afovoan'ny horavana tamin'ny nandravan'ny tanàna izay nonenan'ny Lota. Amen. Hatramin'ny 720 izany, mialatsiny fa lavalava fa arakaraka ny tarihan'ny fanahy masina antsika. Amen. Ny nandravan'Andriamanitra ny Sodoma sy Gomora sy namonjeny an'i Lota. Eto zany Andriamanitra mihitsy andravany Sodoma sy Gomora. Andeha andravany tanànan'i Sodoma satria ny tanàna Sodoma sy Gomora dia tanàna feno fahavetavetana. Tanàna Sodoma sy Gomora ao tao nisy ny lehilahy samy lehilahy mifanambady, vehivavy samy vehivavy, zavatra efa taloha ihany mbola miverina io ary tsy senatra, misy samy hoe miharihary eny miaraka manao firaisana sy ny sisa. Tena hoe fahavetavetana teo anatrehan'Andriamanitra zany no ny zavatra nitranga tao Sodoma sy Gomora, nahatonga n'Andriamanitra nandrava n'io tanàna io. Amen. Dia eto naniraka ny anjely ny Andriamanitra. Andriamanitra zany alohany anaovany zavatra, alohany zavatra hitranga, dia tsy maintsy mampitandrina, mampiomana foana Jesosy antsika izay matahotra azy, satria i Lota noho ny arahany tamin'i Abrahama noho ny mahampanompony an'i Lota, nahita fitia teo anatrehan'Andriamanitra zany Lota. Izay zany mahatsara atsika hoe mila atsika mahita fitia mba ho hitan'i Jesosy hoe mahita fitia eo anatrehany, ka nahatonga ny loza avahantsika. Hitantsika ihany koa Maria, nahita hoy izy ny anjely hoe nahita fitia eo anatrehan'Andriamanitra ianao, vehivavy noasoavin'ny Tompo izy, nahita fitia Maria. Dia nosafidiny maro ny vehivavy fa i Maria nofidin'Andriamanitra, fidin'i Jesosy hitoerany. Tahaka an'izay koa izasy ianao, mila zany zasy ianao hitan'i Jesosy hoe tia azy, mba ahita fitia eo anatrehany. Amen. I Lota, i Abrahama fantatsika fa mpanompon'Andriamanitra. I Lota na dia teo ary ny fahadisoany satria izy nisaraka amin'ny Abrahama, nandeha zany izy amin'ilay tanàna satria nahafinaritra ilay tanàna tao Sodoma sy Gomora. Dia lasa Lota zany mba any, hitany hoe atsara azy amin'ny fitadiavana ataony, sady mba te hiavaka zany izy hoe andeha any amin'ny toerana hoe manana ny lazany. Amen. Dia kanefa kosa zavatra hafa nitranga ary ampiren'izay.
fa Andriamanitra tsy nanadino any lota, tsy nandao any lota. De naniraka ny anjeliny izy. Ny hariva izy 2 no ny hariva. Raha lota nipetraka teo am-bavahadin'i Sodoma. Mbola mipetraka am-bavahadin'i Sodoma de nahita anjely anankiroa avy any. Tonga le anjely. Mino aho fa lota eto mety tsy mbola tsy nalala aloha fa anjely izy ireo. Tsy fantany lota. Satria indraindray Andriamanitra maniraka ny anjeliny izy, indraindray izy sahalan'ny hoe olona, maka endrika olona lay anjely. Amen. Indraindray izy tena hoe olona rehefa hoe andeha hanao mission hamonjy, hamonjy olona, misy olona ho vonjena zany ao ka iny zany hoe sahalan'ny hoe famonjena ataon'Andriamanitra ny lota. Misy izy miseho zany mandefa mety hoe miseho amin'ny fahitana, misy miseho amin'ny nofy. Fa eto tena hoe sahalan'ny hoe olona mihitsy lay anjely tonga teo amin'ny lota hanavitra azy. Amen. Fitiavana lehibe ne zany. Fitiavana lehibe. Reo anjely andeha handrava ny Sodoma sy Gomora. Reo le anjely mpiady an'Andriamanitra. Amen. Mpiady mahery. De i roa lahy izy ireo nandeha zany. Andeha hamonjy ny lota, andeha hanafaka ny lota avy tao amin'le tanàna. De efa nahita azy lota de nitsangana mba hitsena azy izy ka niankoka tamin'ny tany. Niankoka tamin'ny tany zany lota de hoy izy mba mivilena reo tompo ho ato trano mpanomponareo ka mandria anio alina. Asasao ny tongotrareo ary fo maraina koa ianareo de andeha amin'izay lala kalehanareo. Fa hoy izy roa lahy, tsy afay toetra eto kianja ihany izay anio alina. Ary efa noteren'ny lota fatratra izy roa lahy dia nivily tany aminy izy ka niditra tao an-tranony dia nanaovany nahandro izy sy nanendasany mofo tsy misy masirasira dia nihinana izy. De nampandroso zany lota. Hitantsika koa zany eto izay le mahatsara antsika kristiana, mila mampandroso olona antsika. Mila zany tsika mampandroso olona. Ilaitsika ihany koa mampandroso fa mila zany hoe olona azonao antoka zany ampidirinao amin'ny tranonao. Amen. Iny fandraindray ihany koa Andriamanitra zany de mizaha toetra antsika. Mizaha toetra. Misy mety hoe olona ratsiratsy tonga eo amintsika, mandondona ao amintsika. Hoe mba sahirana raha mba indraindray le izy fitsapana. Jereny Jesosy atsika. Nefa iny anjely. Anjely ny olona tonga ao iny. Tsika tsy nahalala. Amen. Indraindray any an-dalambe. Any an-dalambe mitady vonjy. De hoana nataontsika? Manome tsika. Indray mandeha zany andeha hiasa. Tsy haiko na tonga nahatsiaro an'izay. Andeha hiasa za. De nahita vehivavy anankiray zany mipetraka. Marina fa maro ny mpangataka. Maro ny hitantsika eny an-dalana mangataka. Fa izy zavatra izay nahataitaitra anahy ihany zany ohatrany hoe hafa. Izy de olona tsotra le vehivavy de mipetraka izy de izy hoe za tena tsy manam-bola izy, marary. De izy tsy olona maloto fa hitako madio fa hitako izy sahirana ao izy. Misy koa ny olona fetsifetsy zany fa ohatrany hoe tonga de nitosy azy ny foko sady vao nijery ny tarina de ohatrany hoe hafa fijeriko anazy. Ohatrany mamiratra zay zany tariny de nanome vola azy za efa tsisy vola fa mbola nanome anazy aho. Amen. De nandeha rehefa avy eo de misaotrasaotra anahy izy. De za lasa nandeha rehefa avy eo. De indraindray zany rena fitsapana ataon'Andriamanitra amintsika. Misy izy reny anjely. Halleluja. Irahan'ny tompo ijerena antsika hoe mahafoy ve tsika. Mahafoy tsika ho any hafa. Na ihany koa mety hoe ny namantsika tonga amintsika sahirana midodododo. Mira tsika mampandroso an'izy ireny. Mety hoe anatin'ny olana izy fa mety ao anatin'ny problème izy. Ao ihany koa ny fitandremana zany mahatsika kristiana satria izay ihany koa tsy maintsy mitandrina ihany koa satria misy ihany koa ny misandoka. Misy ihany koa le iraky ny satana. Kanefa io ampahalalany fanahy masina anao foana io. Ampahalalany fanahy masina anao
tsy maintsy mibitsika aminao mifanahy masina. Hitantsika lota eto nataony lota zany. Tena hitanao izy zany sahirana nampandroso an'ireo olona reo. Zany zany tokony hoe ataontsika ihany koa. Nisy ihany koa mpanompon'Andriamanitra anankiray ndrova mombela amin'izay. Izy tao any hôpitaly, izy dia tsy nanam-bola, tsisy vola. Le vola izy niditra hôpitaly eo amin'ny $2000 vola ilaina sa ohatriny izy iny. Dia izy zany efa nitenen'i Jesosy aza manahy izy Jesosy fa izao mahalala ny hevitra iverako anao. Dia izy zany tao any hôpitaly dia efa hoe le dokotera tsy namoaka azy, efa sitrana izy, totalement sitrana. Dia tsy afaka miala ato ianao izy le dokotera raha tsy mandoa an'io vola io. Tazomin-jareo izy efa sitrana, efa tokony hody, tsy afaka mody noho ny le vola. Ny fianakaviana tsisy namonjy eo ny andro eo. Dia aiza ihany bro, satria le mpanompon'Andriamanitra eo izy no maty izy dia naveran'ny tompo. Dia ny tompony izy dia tena hoe tsy manana izy, tena hoe tsy nisy, tena hoe zéro total izy zany, hoe naniditra le hôpitaly izy dia tsisy fanantenana fa efa Andriamanitra miasa amin'ny fiainantsika. Izay ny tenenako hoe rehefa tsika zany manolotra ny fiainantsika io, atoloran'i Jesosy fa izy mandamina an'io rehetrarehetra io. Tsisy tazomintsika ho antsika intsony. Fa eo automatique Jesosy amin'izay miditra tsehatra amin'ny rehetrarehetra rehefa tsika tsisy mihazona an'io intsony. Mety ao ihany le fizalazalana maha-olombelona hoe Jesosy aiza ny lalaka le inona ny ataoko. Maha-olombelona anao dia misy izay zavatra izay. Fa izy ianao apetrako aminao ty Jesosy. Taoly io mpanompon'Andriamanitra tsy niala amin'ny hôpitaly. Nisy olona 2 lahy avy any miaraka amin'ny tôbila liksa be. Ile anjelin'Andriamanitra ny rahan'ny tompo le anjely. Misy zany tena hoe zavatra hitanao fizika tsy ampoizinao, izy moa nahary ny lanitra sy ny tany, izy nahary antsika olombelona, izy mahay zavatra rehetra. Afaka maniraka ny anjelin'ny salan'olombelona tahaka antsika izy. Dia lasa le olona 2 lahy izy tena complet amin'ny costume, amin'ny costard, azafady amin'ny costard rehetrarehetra, tena hoe olona manan-kaja be niditra amin'le hôpitaly. Dia tonga dia izy mitady an'ity olona ity izay, tonga dia ny anara complet tany amin'izareo. Dia le lehilahy zany any amin'ny chambre an'le misy azy. Dia afa ahoana ho izy le eo amin'le olona mpandray olona zany. Aza io izy andohan'ny volany, mandohan'ny volany ny tsaboana anazy ato mandritra namparary azy. Dia natorin'ny zareo montant sy ny sisa. Dia ireo olona reo tsy mahalala, eritreretin'ny loha zany fa mifampikontakta hoe fianakaviany. Zay zany eritreretin'ireo olona reo hoe fianakaviany io. Dia zay mihitsy zay izy fianakaviany. Zay nataon'le anjely. Ny payeny kasy eo ny vola rehetrarehetra. Lasa le anjely nandeha. Zay ihany izy nataonay dia zay vao mody izy. Zay vao mody lasa amin'izay izy nandeha. Nandeha le olona nandeha anazay satria le mpanompon'Andriamanitra teny hoe zaho izy tsisy vola ipe avao an'io izy le mpanompon'Andriamanitra. Zay izy tsy mana fianakaviana ipe an'io. Lasa le olona amin'izay nandeha. Manino anao izy le dokotera mandainga. Fa ino izy le gaga zany le mpanompon'Andriamanitra, ino nanaovanao raha mandainga. Ianao miteny tsy mana fianakaviana andohan'ny volanao, tsy mana ninena. Nisy olona teo izy 2 lahy. Nanatra volany paye volanao kaso izy, ianao miteny hoe zay tsy mana fianakaviana na hanampy anay sy ny sisa. Nefa olona 2 lahy teny tokony olona manan-kaja izy nitondra. Hitantsika amin'izany le fiasan'Andriamanitra. Halleluja. Maniraka ny anjeliny Jesosy rehefa tena ao anatin'ny tapidalakale atsika. Mety tsy ampoizintsika, na tsika tsy manam-po. Avy aiza ny famonjen'Andriamanitra. Halleluja. Nivoaka soamantsara le mpanompon'Andriamanitra. Amen. Zany ny fiasan'ny tompo. Amen. Ka lota eto zany nampandroso an'izy ireo. Dia tsy nandrala dia sahirana nampandroso an'izy ireo, ary rehefa notereny dia nanaiky izy ireo, nanaovany sakafo, nanendasany mofo. Andiny faefatra, aratsy mbola nandry izy dia avy nandidina ny tranom-ponina tao an-tanàna Sodoma, hatramin'ny tanora ka hatramin'ny antitra dia nivoaka rehetra tao an-tanàna. Izay mihitsy tsika rehefa manao tsara, manao tsara, rehefa tsika indrindra hoe zany hoe
I lota eto zany tsy manam-po. Sahalan'ny hoe reto endriky ny reto olona reto de fahavalo Satana. Tsy olona ray intsony manenjika anao rehefa hitany fahavalo ianao fa tena hoe manana firaisana tanteraka amin'Andriamanitra. Manana firaisana amin' Jesosy. Fa maro tsy mandeha irery izy hanafika anao. Tahaka an'izany nahatongavan'ireto olona reto nanodidina ny tranon'ny lota mihitsy nanodidina ny trano iza io olona nampidirinao ato io. Hatramin'ny tanora ka hatramin'ny antitra dia ny vahoaka rehetra tao an-tanàna mba hitreretana izany. Ohatran'izany mihitsy ny fahavalo Satana manafika ny kristiana anankiray. Manafika kristiana anankiray izy mandeha anarivony. Amen. Tsika tsy mahita maso fa be dia be ny fahavalontsika io. Fa Andriamanitra mahery noho an'ireo anefa. Izay no andefasan'ny anjelilay mpiady. Anjely mpiady ny manodidina antsika. Entsika angamba fijoroana vavolombelona ataoko izy tamin'ny maraina rehefa nivavaka aho dia hitako zao zany mandohalika mivavaka. Efa la fin mivavakanay mihitsy izaho mivavaka farany. Zaho mandohalika eo dia tsy haiko hoe inona ohatran'ny hoe tsy mahatsiaro fa zaho conscient dia mahita ny izay olona manao boribory zay dia ilay anjely ampovoany anankitelo ilay izy. Anankiroa gauche à droite dia ny iray anilako dia izy manao akanjo fotsy. Miavaka zany izy hitanao hoe miavaka dia misabatra. Amen. Tsika mivavaka, tsika manao combat io. Raha tsika tena mandeha amin'ny fatahoran'Andriamanitra, mandeha amin'ny famasinana, maniraka ny anjeliny eny ara. Efa zanantsika maniraka ny anjeliny izy. Miaro antsika. Izay mahatonga antsika rehefa mandeo tsika andefantsika ny afon'ny fanahy masina. Tsy tsika mihitsy miady amin'iny. Tsika miteny fotsiny. Ilay afo mandeha iny moa veza nahoana tsika miteny an'iny. Fanahy. Amin'ny fanahy tontolony tsy hitantsika maso misy ady ao. Misy combat ao. Amen. Misy combat miady mihitsy ny anjely sy ilay fahavalo Satana. Satria tsika miambina tsika ilay anjely. Ireo manafika tsika. Ireo ilay tafika mpanafika. Tahaka ny nahatongavan'izy ireto andeha hanafika ny lota. Tsy nandeha irery izy ireo. Dia niantso ny lota izy ireo ka nanao taminy aiza ireo lehilahy vao tonga tao aminao. Izao alina izao avoavo aty aminay izy alalànay azy. Tsy fantan'izy ireo fa iraka avy amin'Andriamanitra io. Dia nivoaka teo am-baravarana lota ankeo aminy ka nakato ny varavara teo vony. Ary hoy izy, masina ianareo rahalako, aza manao ratsy. Hitantsika ny toetran'ny lota teto. Ina nataon'ny lota? Tsy nanao an'izao io. Ndehana ao midira nareo ao reo. Fa nakato ny varavara dia teo ivelany izy. Nisolo tena reto olona reto izy. Dia toiza koa. Indro mananjanaka roa vavy aho izay tsy mbola nahalala lahy masina ianareo. Aoka re. Ireo no avokako eto aminareo ka ataonareo aminy izay sitraponareo. Fa ireo lehilahy ireo kosa dia azo anaovanareo na inona fa tonga hialoka eto ambanin'ny tafotranoko izy. Izay le manao soa olona. Nanao soa an'ireto olona reto ilota. Hatramin'ny zanany foiny hanaovan'ireto olona izay tiany atao. Hitantsika Jesosy mitovy amin'ny sorona nataon'i Jesosy nataon'ny lota teto. Fitiavana nasehon'ny lota teto. Jesosy nanao sorona, nalefany Andriamanitra nanao sorona, nalefany zanany atao sorona ho famonjena azy anao. Oliantsika zany no faty any amelitsika rehetrarehetra io, izy nanolo tena. Tahaka an'izay nataon'ny lota teto. Dia nomeny zany io izy atao izay tianareo ataovana azy. Amen. Noho ny famonjeny an'ireto anjely reto zany. Fa izao mino tsy nahalala lota eto. Tsy nahafantatro hoe anjely. Fa ireo lehilahy ireo kosa dia anaovanareo inona fa tonga hialoka eto ambanin'ny tafotranoko izy. Ary hoy izy ireo, mialahy eto ianao. Dia hoy izy ireo indray, ilay tonga eto ety vahiny kanefa matetika mila hanao ratsiratsy kokoa.
mila iseho tsara. Ankehitriny dia amin'ireo lehilahy ireo izahay. Ankehitriny dia anao ratsiratsy kokoa aminao noho ny amin'ireo lehilahy ireo izahay. Hitantsika ny tenin'ny zareo eto hoe mialahy eto ianao izy. Io lehilahy izy vahiny kanefa matetika mila iseho tsara. Zay mihitsy no teniny ataon'olona atsika. Efa atsika manaradia an Jesosy. Heverin'olo misehoseho ianao. Heverin'olona mitsara ianao. Ianao le mampalala mampafantatra dia heverin'olona hoe mirehareha. Heverin'olona hoe mitsara. Amen. Nefa ianao mampafantatra, ianao mampalala ny marina, ianao milaza ny marina. Zay mihitsy ny ten'Andriamanitra amin'ny Korinthiana 4:4 milaza an'iny hoe ianareo izy ny tsara an'izao tontolo zao tsika. Tsika zay zanan'ny Tompo, tsika manao ny asany, tsika no mitsara. Tsy hoe ny mitsara tiany tenenina amin'io tsy le hoe mitsaratsara le manan-kiana sy ny sisa, fa sahalan'ny hoe mampalala ny marina zay zany tiana ho tenenina. Mampalala ny marina an'izao tontolo zao dia sahalan'ny hoe fitsarana, sahalan'ny hoe raisin'olona ho fitsarana raha izay zavatra zay. Ohatra misy olona anankiroa eo miady. Dia inona ny ten'Andriamanitra? Sambatra izay mpampihavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Dia mampihavana an'ireny olona ireny tsika. Na fahadisoana iza marina na iza diso. Dia tsisy tsika zany hoe andeha hoe anamarina indray fa ny anjarantsika dia ny mampihavana. Amen. Dia zay ny heverin'olona zany ny lota hoe izy vahiny indray izy te hitsaratsara n'ity tanàna misy atsika ty. Noho n'ilay fanahy masina ao amin'ny lota tsy zakan'izy ireo. Amen. Ankehitriny dia hanao ratsiratsy kokoa aminao noho ny amin'ireo lehilahy ireo zay. Dia nanosika mafy andra lehilahy izy ireo dia anlota ka nisesika hamaky ny varavarana. Tsy nanaiky izy ireo, tsy nahoanina n'le zanany tenenina, fa ny andeha ihany izy ireo andeha hiditra ao amin'le trano. Hamono an'ilay tsy fantana izy ireo nefa fa anjely io. Fa naninditra amin'ny tanany izy roa lahy dia nanintona ny lota hankao an-trano ao aminy. Ka nakato ny varavarana. Hitanao naninditra ny tanany amin'izay dia anjely nisintona ny lota. Eo izy ireo namonjy an'ny lota. Namonjy an'ny lota izy Andriamanitra mihitsy zany namonjy an'ny lota satria izay mihitsy ny dian'ilay anjely hamonjy an'ny lota sy ny ankohonany. Naninditra ny tanany izy nanavitra ny lota zany napiditra ny lota tao amin'ny varavarana tao an-trano. Dia nampanjamben'ny mason'ny lehilahy izay teo am-baravaran'ny trano izy hatramin'ny kely ka hatramin'ny lehibe. Ka dia sasapoana nitady ny varavarana. Avy eo amin'izay ireo tsy nahita varavarana. Ohatra zany mihitsy ny fahavalontsika. Efa Andriamanitra miaro antsika. Ampanjamben'ny masontsika tsy mahita. Tsy mahita atsika. Amen. Indraindray Tompo miasa ohatran'izany fiasany. Eo ny fahavalontsika mety miditra izy mitady antsika tsy mahita atsika. Ataon'Andriamanitra jamba ny masony. Izay mahatonga indray na hitantsika le olona entin'ny Tompo any amin'ny helo. Misy ny sasany dia hitan'ilay anjely, hitan'ilay devoly azafady. Fa misy kosa tena ajamben'Andriamanitra ny mason'izy ireo tsy mahita hoe misy olona eo fa tsy hitan'izy ireo. Entiny dia mihaino ohatra ireo manao réunion, ireo mivory, manao plan, hanampitena ny zanak'Andriamanitra. Dia misy entin'i Jesosy any mihitsy ireo reny ampahitan'ny Tompo reny dia tsy mahita izy ireo. Tsy mahita izy ireo an'ilay olona. Amen. Dia tahaka an'izay nataony anjely eto. Nampanjamben'ny varavarana tsy hitan'izy ireo le varavarana tonga dia tsy hitan'ny tampoka. Amen. Zany daholo ny fiasan'Andriamanitra, ny fiarovany Tompo atsika, miaro atsika Jesosy. Zao zavatra mitranga entsika etseroa isy ady, isy mosary, isy zavatra, isy fandringanana, isy ny rehetrarehetra. Atao reny tenenin'ny Tompo, ampiomana atsika fiangonana, hiomana atsika, fa atsika tsy tokony atahotra. Raha tenan'i Jesosy tsika tsy tokony atahotra. Satria tsika avahan'i Jesosy ny manompo sy ny tsy manompo azy. Miavaka atsika. Andravan'ny Sodoma sy Gomora mitovy amin'ny tantara fandringanana an'ity zao tontolo zao ity izay iavian'ny Tompo alohan'ny iaviany. Mitovy amin'izay ihany. Fa avahany manahaka ny Lota atsika.
avahantsika raha mandeha amin'ny fahamarina sy fatahorana azy. Miavaka atsika, amen. Halleluja. Ka tsy tratra ny fandringanana atsika. Tsika no mampalala, mampafantatra atsika, hiomanan'ny olona, hibebahany olona. Izay ny tanjon'i Jesosy, mba hamonjena le fanahy. Fa tsika tsy tokony atahotra. Ninona hitranga na hiatra amintsika na tsy hiatra amintsika izy. Raha miatra amintsika izy ka miatra amintsika izy ka miala tsika amin'ny tany ity, eona amin'ny tompontsika. Amen. Ohatra mbola tsy andro tsika, mbola ety tsika dia na dia tonga le loza tsy mahazo atsika izy. Amen. Sasapoana reo nitady an'ilay varavarana. Ary koa izy roa lahy tamin'ny Lota mbola manana ato koa va ianao, dia izay vinantolahy sy ny zanakao lahy sy ny zanakao vavy ary nazovy anananao ato an-tanàna, ento miala amin'ity tanàna ity. Fa horavana ity tanàna ity satria efa lehibe ny fitarainany eo anatrehan'ny tompo, ka dia naniraka anay ny tompo handrava azy. Amen. Tsy Lota rery navotana tao fa hatramin'ny ankonany, hatramin'ny zanany, tovy tamin'ny Noa ihany koa. Noa ihany koa tahaka tsika ihany koa. Tsy tsika ihany koa ny voavonjy fa hatramin'ny ankonatsika, zay mahatonga antsika mivavaka isan'andro ny ankonatsika, mba ho isany arovan'ny tompo na tonga ny loza, tonga ny aretina, tonga ny fandringanana, mba hiavaka atsika sy ny ankonatsika. Amen. Fa horavana ity tanàna ity satria efa lehibe ny fitarainana eo anatrehan'ny tompo. Horavana le tanàna. Anjely ny ran'Andriamanitra handrava an'ilay tanàna. Ary dia nivoaka Lota, ny ran'Andriamanitra hanafaka ny Lota tao zany zafady. Dia nivoaka Lota ary niteny tamin'ny vinantony izay efa hanambady ny zanany vavy ka nanao hoe mianga miala amin'ity tanàna ity, fa horavan'ny tompo ity tanàna ity. Fa nataon'ny vinantony ho tahaka ny mpanao vazivazy izy. Izay mihitsy no heverin'ny olona na ny ankonantsika io. Efa mitenitsika hoe ho avy Jesosy, mitenitsika horavan'Andriamanitra ity tany ity, ataon'izy ireo adala atsika. Vazivazin'izy ireo, tsy raharahin'izy ireo nefa tsy fantandreo fa zavatra hoe marina. Satria nohony tsy fahalalany, nohony tsy fahalalany, ao ihany koa tsy fahampian'ny finoana. I Lota efa niteny dia ataon'izao hoe miteniteny foana Lota. I Noa ihany koa niteny, horavana ho izy, tonga ndringana n'ity tany ity izy Andriamanitra, ny omeny sasany mbola sahirana anambady, sasany mbola sahirana amin'ny occupation ny asa aman-draharaha rehetra. Tonga le fandringanany tsisy tavela, tampoka. Mitovin'izay ihany koa nataon'ny Lota eto, sahala nitory ihany koa Lota eto, nitory amin'ny zanany vavy, ny zanany lahy, ny vinantony. Hoe horavana ty tany ity, ndao tsika hiala amin'ity tany ity. Izay koa nataon'ny tompo antsika hoe horavana ty tany ity, ndao tsika hiala amin'ny ratsy. Fialana amin'ny ratsy, tsy fiarona amin'ny ratsy. Ny 10 ary nohony maraina koa ny andro dia nandondona any Lota ireo anjely ka nanao hoe mianga ento ny vadinao sy ny zanakao roa vavy izay eto, fandrao mba haringana hianao nohony heloky ny tanàna. Hitantsika eto naninona ny anjely, naninona Andriamanitra naniraka ny anjely nahaka ny Lota tao, ny vady aman-janany sy ny mankonany manodidina azy hoe mianga miala ato ianareo, fa hoy izy hoe sao fandrao mba haringana ianao noho ny heloky ny tanàna. Izay mahatonga antsika tsy miharoharo amin'izao tontolo izao. Satria rehefa tonga Andriamanitra na miharoharo amin'ny fiangonana dia anantsika ka tsy mandeha amin'ny fahamarinana. Tsy ao Jesosy tsy amin'ny fiangonana io ka tsika tratrany ao. Tratrany miaraka amin'ny heloky ny ao koa tsika. Izay mahatonga antsika mitandrina hoe tsy mifangaroharo. Satria ny heloky nina miatra amintsika daholo, lasa tafaharo ao tsika. Andriamanitra tsy azo vazavazina. Andriamanitra zay ny anarany.
namatsika izy de mahita fiteo anilantsika izy. Fa rehefa izy miteny ka tsika tsy mankatoa de hiaran'le fahatezerana eo. Satria tsika kristiana, tsika zanany de atao mpakatoa. Tsika atao hihay ny teniny. Mihay ny teniny tsika de mankatoa ny teniny. Rehefa miteny izy de manaiky tsika. Matoa izy miteny hamonjeny atsika. Amen. Efa nilaza izy hoe tsy ho tratran'ny heloko ny tanàna satria raha tsy nandeha aloha tanjanao de maty miaraka ao. Tahaka an'izay koa tsika. Efa tenenin Jesosy hoe tsy azonao totsony manao an'io, tsy azonao totsony makany, de tsy atao tsony. Satria hiaran'ny fahatezerana tsika raha mbola mitola izy. Raha mbola miaraka ao tsika. Ary noho ny taredretra izy dia notantanan'izy roa lahy sy izy sy ny vadiny ary ny zanany roa lahy vavy ary ny zanany roa vavy noho ny famindram-pon'ny tompo taminy dia nitondra azy nivoaka izy roa lahy ka nandao azy teny ivelan'ny tanàna. Mbô niesikesika izy ireo faran'le anjely tonga de nisitona nindain'izy ireo ndao andeha. Andriamanitra rehefa miteny matoa izy efa mampitandrina fa maniraka anjely zany efa izy handrava zay fa tsisy vahaolana tsony. Halleluja. Tahaka an'izay koa mivanandro farany efa mandefa ny anjely mandefa ny mpanompo ny hery izy. Ka tsika raha manamafy ny fotsika de miaraka ao fahatezerana. Fa ny famindram-pony miaraka ny teny noho ny famindram-pon'ny tompo atsika. De miteny amintsika izy aza miaroharo, miala am'ireo. Satria raha tratrany amin'iny tsika de miaraka ao. Zay nahatonga ny anjely nisitona izy ireo ndao. Fa ho tonga ny fotoana andravana an'le tanàna. Io rehefa tonga ny datin'ny tompo, rehefa tonga le fotoanany tsisy afaka isakana fa de efa tonga. Tonga de efa mandatsaka ny afony. Amen. Tahaka an'izay koa zao fiandrasantsika ny tompo zao rehefa tonga andron'ny tompo de efa tonga zay. Tsisy hoe mbô hiandry ny felana satria izy mbola hanao an'izao no. Rehefa tonga iny fotoana iny de tonga de efa raha tratrany amin'ny zavatra hoe tratrantsika tamin'ny fahotana, tratrantsika ny aroaro amin'izao tontolo zao de tratrany le fandringanana miaraka ao. Amen. Dia faraparany eto. Ary efa nitondra azy nivoaka tany ivelany izy de hoy ny anankiray mandroso sira hamonjy ianao, aza merika ianao na mijanona eny amin'ny tany lemaka rehetra mandroso sira any tendrombohitra fandrao haringana ianao. De rehefa niteny anjely de nasainy tsy mierikerika. Tahaka an'izany tsika rehefa mandeha tsika mila tsy mierikerika. Mbola heverina mbola anao le fiainanao taloha, mbola heverina ianao mbola miverina amin'ny alohanao. Fa rehefa ianao mandeha de tohizo ny dianao. Rehefa manompo antompo anao tohizo ny asa nataonao. Fa aza mierikerika, aza miverimberina. Amen. Ary hoy Lota taminy aza anjany tompo indro fa efa nahita fitia eto teo imasonao ny mpanomponao ary efa nahalehibe ny famindram-ponao ianao izay nataonao tamiko hamonjenao ny haiko ary tsy afa-mandositra any tendrombohitra aho fandrao ahatratra ahy ny loza ka ho faty aho. Indro io vohitra io dia akaiky andosirana sady kely masina ianao aoka andositra aho. Tsy kely va izy io dia ho velona ny haiko. Ary hoy izy taminy indro efa nekeko koa ianao tamin'izany zavatra izany ka tsy ho ravako io vohitra nolazainao io mandehana faingana mandosira aho fa tsy mahazo manao na inona aho mandra-pahatonganao ao. Izany no nanaovana ny anaran'ny tanànao hoe Zoara. Ary ny masoandro efa niposaka tamin'ny tany raha tonga tao Zoara Lota. De nangataka Lota zany andeha amin'ny tendrombohitra akaiky eo zany. De hitantsika moa ny anarany ataony hoe Zoara. Ary ny tompo nandatsaka tamin'ny Sodoma sy Gomora, Solofara sy afo. Tonga ny fotoanan'ny tompo nalatsaka le afo. Tahaka an'izany koa ny hafaran'ity tany isy atsika ty. Afo no andoroan'Andriamanitra ny ty izao tontolo izao ty.
Amen. Satria be dia be loatra ny fahavitavetany efa miakatra any amin'Andriamanitra ny fahadalany zanak'olombelona. Tahaka ny tamin'ny Sodoma sy Gomora zay hitako hoe ilay zavatra taloha ihany miverina io. Dia ary ny tompo nandatsaka tamin'ny Sodoma sy Gomora sy olo farasy hafa avy tamin'ny tompo tany an-danitra, ka nandrava ireny tanàna ireny sy ny tany lemaka rehetra sy ny mponina rehetra tao an-tanàna ary ny zava-maniry teo amin'ny tany. Fa ny vadin'ny Lota nierika teo ivony dia tonga vongatsira mitsangana izy. Haleluya. Tsy nahazaka i Lota ny zavatra hoe any amin'ilay toerana nialany zany. Tsy zakany hoe hodorana ilay tanàna ravana, mbola nierika izy. Aoka antsika tsy hierikierika intsony. Aoka antsika tsy hierikierika amin'ny zavatra efa nialantsika, ka mbola hiverenantsika indray fa efa nialantsika dia hialantsika tanteraka. Amen. Satria ny hafarantsika ho lasa vaingatsira tahaka ny vadin'ny Lota. Vadin'ny Lota nierika dia lasa vongatsira. Ratsy be zany, lasa vongatsira. Amen. Dia nifoha maraina koa Abrahama ka nakany amin'ilay efa nijanonany teo anatrehan'ny tompo ary nitsinjo any Sodoma sy Gomora sy ny tany lemaka rehetra izy, dia nahita ka indro niakatra ny setroky ny tany tahaka ny setroky ny lafaoro lehibe. Doran'Andriamanitra amin'izay ilay tanàna, may ilay tanàna. Ary Abrahama izy nijanona teo anatrehan'ny tompo ary nitsinjo ny Sodoma sy Gomora sy ny tany lemaka rehetra izy, dia nahita ka indro niakatra ny setroky. Rehefa nitsinjo amin'izay zany Abrahama nijery ny tany Sodoma sy Gomora, dia nahita izy ilay afo setroka, dikan'izay zany ilay fandoroana an'ilay tanàna. Amen. Ary raha noravan'Andriamanitra ny tanàna tany amin'ny tany lemaka, dia nahatsiaro any Abrahama Andriamanitra ka namoaka ny Lota hiala teo fovoan'ny oravana tamin'ny nandravan'ny tanàna izay nonenan'ny Lota. Amen. Amen. Hitantsika zany zay hoe famoarana anazy fa naringan'Andriamanitra izay tsy azy, naringana izay rehetra faharatsiana rehetra tao amin'ny Sodoma sy Gomora. Haleluya. Ka rehefa antsika nafahany Jesosy, antsika pahalalany efa nafahany amin'ireny, nafahany amin'izay zavatra araka an'izao tontolo izao, dia aoka antsika hiala tanteraka, hiala tanteraka antsika amin'ny ratsy, mba tsy ho tahaka an'ity vadin'ny Lota, mba tsy ho tratra ny fandringanana, mba tsy ho tratra ny fandoroana an'izao tontolo izao ity, ka hiaraka ao tsika mba efa nanara-dian'i Jesosy ihany, tsika mba efa nanao ny asany ihany. Haleluya. Amen. Ka tena hoe ho afaka tanteraka antsika tsy hiaroaro, ka nahatonga izay fandringanana izay Jesosy mihitsy aniraka ny anjeliny hamonjy antsika. Izy mihitsy niaro antsika manoloana ny fahavalontsika, manoloana an'ireo fahavalo izay mitady antsika hamono antsika andro manalina. Fa raha mbola tsy tonga kosa ny fotoana izay ialantsika amin'ny tany, dia tsy afaka manao n'inona ireo. Amen. Izay no teny fampaherezana antsika androany zany hoe mba antsika zany ao tsika zany ao anatin'izay tsika zany anana toetra tahaka ny Lota rehefa nandeha izy, nandeha nahatramin'ny vadiny lasa vaingatsira, tsy nierikerika izy fa nitohizany diany. Tahaka an'izay mihitsy nidirantsika amin'ny lanitra, tsisy vady, tsisy zanaka, tsisy hoe ray aman-dreny, satria ray aman-dreniko nanompo-be dia za koa hiditry ny lanitra, tsia. Samy andeha tsirairaitsika. Hitantsika ny tenin'ny vadin'ny Lota izy eto, ny teniny rehetrarehetra izy eto, ny tenin'ny zanany, ny vinantony,
fa ny vinantony lahy mbola namazivazy. Ny vadiny lota lasa sira. Ireo le tsy nihaino. Ireo le tsy nihaino ny feon'ny lota. Teo ihany reo. De sara noharana amin'le kristianina. Maheno ihany ten'Andriamanitra. Maheno ihany ny tokony alana amin'ny ratsy. Ny tsy arorona amin'ny ratsy nefa mbola makasitraka, mbola miaina amin'izany. Iza no tratran'izany? Izaho ianao ihany niaran'le izy ange. Rehefa tsika tsy miaino, tsika ihany no tratrany. Amen. Ka reo namazivazy an'ity vinantony lahy. Lota i vadiny lota ihany koa de mbola nierika, mbola tsy nahafoy le zavatra tany aloha tany. Amen. Ao ka tsika foy tanteraka ny zavatra n'ity tany ity. Fa ny tanjona antsika de ny ahitan'i Jesosy. Ny tanjona antsika de hiara-hiakatra aminy. Halleluja. Amen. Ka rehefa tsika hitan'i Jesosy fa tena vonona tanteraka azy, tsika mahita fideona trena, ny anjeliny mihitsy ny rainy hanafaka tsika hamonjy atsika. Jereo fotsiny Sedraka sy Mesaka, Abednego tanaty afo lafaoro mahamay. Lasa efatra izy ireo, io izy le mpanjaka, sahalan'ny misy fahefatry izy ireo, io le zanak'Andriamanitra miaraka amin'izy ireo. Na le olona gaga noho ny voninahitrin'Andriamanitra tsika io. Efa tsika mandeha matoky androzy tanteraka, mandeha tsika sur naturel. Mandeha tsika automatique sur naturel ny fiainantsika. Amen. Alléluia. Aoka tsika tokony tompo tanteraka, aoka tsika tena hiankina aminy, aoka tsika tena andeha amin'ny famariny sy famasinana. Alléluia. Ka tonga ny fandravana tahaka ny Sodoma sy Gomora, tonga zany rehetrarehetra zany, de tsika efa nanohy ny diantsika foana tsika jusqu'à hatramin'ny farany. Izy izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Mba samy maharitra hatramin'ny farany zao ianao. Mba hanana toe-tsaina tahaka ny lota tsika. Alléluia. Ka rehefa hitan'ny tompo tsika tena mandeha fatahorana azy, manolotra azy ny fotsika rehetra, de manoloana ny problème tsika, manoloana zany rehetrarehetra zany, efa ady saribahana tsika, ny anjely no irany hamonjy atsika. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany no asetra amin'ny tolo indrindra ho mandrakizay mivavaka tsika. Ry Andriamanitra tsara be famindrapo, misaotra amin'izany teninao zany, misaotra amin'ny fampaherezana aminao anay, misaotra ihany koa Jesosy amin'ny fampitandremana ataonao aminay, misaotra amin'ny fampianarana mba hahalalànay ny tokony ataonay, hahalalànay ny tsara sy ny ratsy. Tompo, misaotra anao mandrakariva izahay, misaotra Tompo, fa Tompo be fitiavana sy mpamela heloka ianao. Halleluja. Kaoka ny fitiavanao Jesosy hirotsaka aminay isan'andro ny famindramponao, tahaka namindranao fo an'ny lota Jesosy, ny amindranao fo aminay, na dia ary ny heloka be izay vitanay Jesosy. Ho avahanao zay Jesosy malalo. Arovo izay tsy aroaro amin'ny ratsy, arovo ny fisainanay sy tsy hisaintsaina ratsy Jesosy. Vaoka izay Tompo malalo, tena anao sitraponao hatrany. Afonay anao tanteraka ny tenanay, ny momba anay rehetra, ka tsisy anay tsony Jesosy. Halleluja. Ary afoy eo anao zay Tompo malalo, tahaka ny lota nahafoy na hatramin'ny zanany aza. Halleluja. Ka dia misaotra Tompo, dera laza voninahitra anao zay hatramin'ny tolo indrindra ho mandrakizay. Amen, amen, amen. Amen. Dia raina dobo dia amin'izao fotoana izao tsika hivavaka, tsika vataka ny fanahy masina, ny afon'ny fanahy masina, ny rahan'i Jesosy, ny diloilon'ny fanahy masina angatahantsika, meno antsika
alohan'ny hidirantsika amin'ny ady ara-panahy combat spirituel zay ataontsika. Andriamanitra rainay amin'ny afo indrindra, ndreto izay Jesosy mbola manandratra ny feonay any aminao, mangataka ny afo ny fanainao masina, mangataka ny afonao. Embrassez-moi Jesosy, ny afonao. Embrasse-moi ton feu, embrasse-moi ton feu, embrasse-moi ton feu Saint-Esprit, dans ma tête, à mes pieds. Embrasse-moi ton feu, ma bouche, ma langue. Embrasse-moi ton feu, mon cœur. Embrasse-moi ton feu, papa, ma main, mes pieds, mes yeux. Embrasse-moi ton feu, ma langue. Embrasse-moi ton feu, Seigneur. Que ton feu me remplit, que ton feu m'envahit. Fais-nous ny afonao izay, ny afonao amenao anay, ny afonao lay masina Jesosy. Ny ranao ihany koa ny andrakotra anay, ny ranao ihany koa Jesosy nafafy, ny ranao nafafy Jesosy amin'izao toerana izao. Ny ranao ka izay rehetra tsy avy aminao dia efa foananay, izay rehetra tsy avy aminao dia efa foananay amin'ny ranao lay mahery Jesosy malalo. Mangataka ihany koa izay ny diloilo ny fanainao masina, lay diloilo masina indrindra, lay diloilo anositra anay ianao Tompo malalo, anositra ny diloilonao anay ianao Jesosy malalo. Hosoro ny diloilonao izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay, ny ositra avy aminao, ny hery avy aminao, ny hery avy aminao fanay masinao. Fenoy izay Tompo. Halleluja. Amen. Halleluja. Hatramin'ny ady ara-panahy combat ny ady hitantsika araka ny ten'Andriamanitra teo zany, ny Tompo miaro antsika, ny Tompo mandefa ny anjely ny ady araka amintsika, hiady amintsika ny ady izay atrehintsika. Amen. Androaka antsika ny fanahy rehetra any anatin'ny rano, ny fanahy zazavavin-drano, ny fanahy manambady, ny fanahin'ny Jezabel, fanahin'ny Reine de la Côte. Fatatsika moa zany ny any anatin'ny ranomasina, ny anatin'ny ranomasina dia ny fanahy manambady, ny fanahin'ny zazavavin-drano, zazavavin-drano izy fa sahalan'ny hoe izy manjaka zany mitoetra any anatin'ny rano any. Amen. Ka izay rehetra mila pouvoir, mila hery dia manao pacte amin'izy ireny, mandeha any anaty rano. Reny magicien reny satanika, reny sorcier, franc-maçonnerie, mandeha mihitsy izy ireny, mandeha any anaty rano, mandeha manantona reny sirène des eaux, reny zazavavin-drano reny. Amen. Alléluia. Ao ihany koa ny fanahy manambady. Fanahy manambady moa zany tena hoe devolon'ny fanahy manambady io mihitsy manapotika be dia be ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra. Alléluia. Satria maro ny tratran'io fa tsy miteny, maro ny tratran'io fa menatra. Moka antsika tsy ho menatra. Ny olona teo afaka zany tsy menatra, fa teo afaka anao mitaraina miantsoantso an Jesosy afahany. Amen. Mba tsy ho voafatotra an'izany tsika, tsy ho voafatotra ny fanahy manambady. Za tena koa teo aloha voafatotra an'izany. Voafatotra an'izany tena hoe mamparikoriko. Halleluja. Fa raha mbola misy zavatra ny any amintsika dia miverina eo foana izy, manafika antsika foana izy. Na antsika ihany koa mbola milalao fahotana dia miverina eo foana izy, manafika antsika. Reraka fotsiny antsika anao délivrance ny vavaka isan'andro. Izay tena hoe ny délivrance voalohany indrindra aloha fandehanana mahitsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Raha teo tena délivren'i Jesosy tsika, raha tena mitady fanafana avy amin'ny Jesosy tsika. Amen. Fatahorana an Jesosy dia fahotana zéro. Ny teneniko antsika hoe isan'andro mahitsy ny lalanao. Inona ny fisainako sao dia fisainana ratsy, nisy lela ratsy teny ratsy ny teneniko. Fa raha vao misy ny tafavoaka teo, ny zavatra navoaka antsika teo, ny ariva izy dia efa manafika antsika satria nanokatra varavarana antsika. Amen. Zay ny vie kristianina zay. Tsy hoe izay tiantsika atao no atao. Non, tian Jesosy ny ataontsika fa tsy ny tiantsika. Halleluja.
ka voafatatsika ny fanahy manambady androany no teny Jesosy afawa fa manomboka zao tsy lalao fahotana tsony manomboka zao a Jesosy andeha mahitsy biby ene io adiatsika hoe devoly io adiatsika io fanahy ratsy metrera fotsiny fanahy ratsy satria izao nitsavantsika hoe raha tsika zany iarahan'izy ireny de ny avenirantsika potehiny ny avenirantsika potehiny satria tsika matory tsy matsiaro rehefa matory de izy manao firaisana amintsika eritreretra hoe devoly manao firaisana amintsika devoly manao firaisana amintsika de aiza ny afaratsika any mahatonga any fahaverezana le izy mahatonga any mihitsy satria iny ihany ny ampangany atsika io izy nanaiky nanao firaisana aminay tsy niady ianao zany tsy nangataka fanafana ianao tamin'i Jesosy tsy nitady an Jesosy ianao tsy nitany antso an Jesosy ianao afao a Jesosy amin'ity fanahy manambady ty de efa ny raha fotsiny ianao zany fa la manafika anaty de efa vita tsia ianao mihitsy mila mitady an Jesosy andro aman'alina fa nahitady pastera 100 tsika nametra tany no délivrance tsika mialy izy eo fa miverina izy aveo raha ohatra tsika mbola milalao fahotana fialana amin'ny fahotana prioritaire voalohany indrindra ny fahamasinana amen halleluja io biby diatsika io nisy fotoana za ndray mandeha mipetraka mivavaka za tam'izay tsy haiko na reraka avy niasa de tsy misy fotoana ianao tsy mana force misy fotoana ianao reraka satria nofo amandray ihany de reraka de tsy tafavavaka de mipetraka zany de tena hitako mihitsy za tsy nahita tarehana azy fa tsy haiko aloha izy na sirène des eaux na fanahy zava-vavin-drano na fanahy manambady ray am'izay fa zao matory kelikely hitako manjavonjavo zany hitako fa hitako couleur somary jaune hitako ohatr'izay zany hitako fa hitako hoe eo izy fa paralysé anao tsy tafahetsika manafika le devoly tsy tafahetsika ianao sahira ny antso anaran'i Jesosy ny antso anaran'i Jesosy ny telo fa tena manatrika anahy izy hitako manatrika amen fa ny telo ny voniala ny lefa amen ka io zany mila vy isanandro mandeha mahitsy fahamasina famarinana ary fiainam-bavaka isanandro fifadiakanina matetika zay ihany andresenao anio fifadiakanina mila tsy miandry ny pastera na miandry an'izy ianao vao ifadianina fa ianao mihitsy ianao ne efa zanakan Jesosy Jesosy ne nidirantsika amin'ny lanitra Jesosy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana ianao no mitady an Jesosy andro manala afao a Jesosy fanahy zazavavin-drano de le fanahy mamitaka le lamody sy ny sisa maquillage zany esprit de sirène des eaux reny le fitafy akanjo tsy mendrika reny fanahy Jezabel ny plante ny izy rehetra ataotsika amin'ny volontsika reny maquillage lokomena esprit de Jezabel reny ary zao mihitsy nataon'izy ireo hoe ny vehivavy izy tsy miditra any an-danitra vehivavy izy tsy miditra any an-danitra fa voafitakinay amin'reto lamody reto mampalahelo zay mpanompon'Andriamanitra ny Jehovah vonombela hoe ary ny vehivavy izy zany tsy de maro zay koa niteny tam'izay tafiditra any an-danitra noho ny lamody ihany tsy afatsikeritry ny lanitra satria tsika menatra olona satria tsika menatra ny vaditsika na menatra ny namatsika tsy hiaraka amintsika io fananao ny vonjeo tsy hiaraka amintsika izy hainao te hiditry ny lanitra mitady ny fananao vovonjy ianao de mandeha mahitsy ny sitrapony araka ny voalazany ten'Andriamanitra amen tsy hoe manaratsy mitsikera tsy manakina zava milaza ny marina mba ho samy afaka atsika ao ihany koa ny fanahy Reine de la Côte de resaka ravaka resaka boucle d'oreille kavina ao manao kavinora ao manao kavina mifotra ny tatouage zany rehetrarehetra zany amen
reny any anaty ranomasina misy fanjakana izy ireo mihitsy ao zareo tena hoe salan'ny vilabe raha nijoro vavolombelona zay mpanompon'Andriamanitra zay de gaga anao tena misy tanàna be izy manahaky tanànantsika ety ambony tany io ao royaume-ny Satana ao izy misy reny lamody rehetrarehetra manao volo reno izy de misy botikany misy coiffure reny mihitsy ao manao randrana tali randrana reny de zay moa teneny hoe nisy randrana ao izy naseho mitombo anazy reo izy raha vao manao an'ireny randrana ino mana randrana hono mitady zany tadinao le volonao de misy an'ireny izy lamody ataon'zareo any anatin'ny rano koa ino koa izy atao de le ankizy zay tanora izy mampiasa an'io ana olona manao an'le randrana de automatique possédé automatique tafihina automatique le esprit miditra am'le olona amen vakio le Timoty voalohany toko 2:7 manambara an'izany amen vavaka atsika Andriamanitra rainay tsara indrindra o eny Jesosy efa eto ny afonao miaraka aminay efa eto ny afonao androka ny asan'ny devoly ny asan'ny fanahy ratsy rehetra Jesosy fanahy zazavavin-drano ny fanahy Reine de la Côte ny fanahy Sirène des eaux ny fanahy Jezabel fanahy rehetra zay miafina any anatin'ny rano fanahy ny voay fanahy rehetra ny asan'ny devoly rehetra miafina any anatin'ny rano Jesosy ny makiazy rehetra zay ataon'izy ireo ny loko mena ny ranomanitra zay fabriquen'izy ireo any anatin'ny rano Jesosy raha vao amin'ny herin'ny fanahinao masina mba tsy akasika anay raha vao amin'ny herin'ny fanahinao masina Jesosy raha mbola voafatry zany afao zay Jesosy raha mbola voafatry ny fanahy manambady mbola voafatry ny fanahy Reine de la Côte mbola voafatry ny fanahy zazavavin-drano fanahy Jezabel afao zay Jesosy afao zay Jesosy tapao ny gadra rehetra Jesosy tapao ny gadra rehetra Jesosy tapao ny gadra rehetra mamatotra anay esoro Jesosy Jesosy rehetra mbola mamatotra anay afao aminay Jesosy ny devoly rehetra mbola mamatotra anay amin'izany fanahy Jezabel fanahy Sirène des eaux ny fanahy Reine de la Côte afao tapao Jesosy amin'ny afon'ny fanahinao masina toro amin'ny afon'ny fanahinao masina toro amin'ny afon'ny fanahinao masina halleluja ny fanahy manambady rehetra Jesosy zay de tsy manambady an'izy ireo ny tafika ataon'izy ireo rava amin'ny herinao rava amin'ny ranao rava amin'ny rano Jesosy ny tafika rehetra ataonareo amin'ny alina tsisy ambinina amin'ny anarana Jesosy Kristy velona fy Nazareta zay de tempolo ny fanahy masina zay de tempolo ny fanahinao masina rava ny asan'ny maizina rava ny asan'ny devoly rava ny fanahy manambady potika ny herin'ny fanahy manambady rehetra j'ai divorce avec vous j'ai divorce tsy manambady anareo tsy mananjanaka aminareo rava tsisy ambinina tia tenako zao de tempolo ny fanahy masina tianareo ao fa Jesosy voavidiny rano Jesosy ao halleluja amen zay foana atsika rehefa mandroka ny fanahy manambady de atao hoe divorce aminareo hoe za tsy manambady anareo tsy mananjanaka aminareo voavidiny rano Jesosy tempolo ny fanahy masina ianao tempolo ny fanahy masina ianao tsy manambady devoly ianao raha ohatra ka manambady ianao de ny vadinao ra-panady Jesosy raha tsika tany amin'izao tontolo zao de ny vaditsika satria tsika mbola tamin'izao tontolo zao de Satana nanambady atsika fa rehefa tsika niala tamin'izay de Jesosy amin'izay ny vaditsika ka tsy tokony hisy fanahy hafa tsony hanambady atsika amen amin'izao fotoana zao tsika androka ny fanahy satanika fanahy franc-maçonnerie illuminati reo rehetrarehetra reo mikomba tsika kristiana voalohany cible an'izy ireo amen ny fanahy sorcier atokatsika no fanahy sorcier fa fanahy satanika moa zany salan'ireny le manao franc-maçonnerie reny reny manao illuminati reny reny manao ina croix rouge ina koa ny sasany reny PDB zay mipratika ao manao magie blanc ao ny manao magie rouge de izy reny mandeha any amin'ny Inde izy ireo any misy ny royaume Satana ihany koa any izy ireo maka pouvoir reny mpanakarena hitantsika reny mana trano be mana villa be mana ina misy izy reny manao fifanekena de mandeha any izy ireo maka pouvoir halleluja ao ny tsy mananjanaka de makany ihany koa
de mampiasa izy ireny magie blanc zany. Magie blanc zany de jerenao le olona tsotra de mahafoiny zavatra rehetra de manakarena, nefa iny vola iny zay mahatonga atsika indraindray miasa atsika ivelany tsisy zavatra vitatsika, fa le vola pacte avy any amin'ny devoly. Ka rehefa atsika mahazo vola ihany koa ivavao le vola azotsika. Amen. Joro vavolombelona kely anatin'izay izy taona za de atsika ary mandray vola avy amin'olona, mila atsika zany mitandrina e vola azotsika. Rehetra atsika mindra vola, maka vola amin'olona atsika. Ohatra hoe olona na mila manontany foana zany tsika ny taly spirituel n'olona. Le vola iny tsy fantatsika hoe avy aiza, iny fototry ny vola iny, na le vola tompoko misy idiran'ny satana iny vola iny, manapotika fiainatsika. Ka tsika tsy afaka mandray izy rehetra hitatsika avy any zany de ho raisitsika ny vola rehetra avy amin'olona ho raisitsika, fa mila atsika manontany an Jesosy foana. Tamin'izay le vola ny raisiko de nitafiany fanahy manambady tamin'izay. Tafiany fanahy manambady de zao nataony niditra zany le izy tamin'ny alalan'le vola ny raisiko. Tsy vola nalaiko zany tamin'olona. De le izy zao nataony le fanahy manambady nanafika anahy, sady miteny izy amin'ny hoe fa zahay mihitsy izy antoka anao, anome izay rehetra tianao amin'ny vola izay ilanao. Taitra sady tena hoe tonga ohatry nisy varavarana misokatra zany tena nanafika anahy izy portany vao misy zavatra misokatra eo de manafika anao izy. Nisy varavarana, nisy nidirany io na tamin'ny vola, na tamin'ny alalan'ny olona, na tamin'ny aliresaka, de miditra iny le hoe varavarana nisokatra. Tsika zany mila miambina foana, manontany an Jesosy foana amin'ny zavatra rehetra, tsy manao tao foana. Indraindray le maimaika atsika le fanomezana gratuit amin'izao satana miditra amin'le gratuit. Hôpitaly gratuit miditra amin'ireny izy. Mampiasa misy ane olona lehibe amin'ny hôpitaly manao fanekena amin'ny satana. Anao fifanekena izy ireo amin'ny Lucifera satria be de be rany amin'ny hôpitaly, raha mihitsy misotromy devoly. Amen. Be de be ny porta idirany fanahy manambady ny satana zany, tsy fanahy manambady fotsiny fa eo fotsiny ianao mahatsapa. Zara vao mahatsapa zao izy varavarana voany de manafika azy na zany fiainam-bavako tonga de mihena, tonga de fantatrinao io. Amen. Ka itsika zany mitandrina amin'ny rehetrarehetra, mitandrina amin'ny toerana lehatsika. Halleluja. Palalatsika ny fanahy masina. De tena hoe na anao combat anao nefa ianao efa nandray n'iny zavatra iny, ny zavatra tsy nampoizinao. Izany hoe expérience ampandalovin' Jesosy atsika reny hitandrematsika. Rehefa nahazo atsika izy de mila mitandrina amin'izay tsika manaraka satria tsika tsy nahalala. Amen. De amin'izao fotoana izao tsika ndroka izay fanahy franc-maçonnerie, Illuminati, fanahy zay zany raisitsika de fanahy magicien ihany koa le marabout. Amen. Izy ireo na tsy manafika atsika amin'ny tranony any izy misy miroara fotsiny jereny hoe ty olona ty ohatran'izao de iny anafihany atsika. Amen. Iny miroarany fotsiny komandiny miavote. Halleluja. Le fiaina maha-kristianina zany tena hoe combat ady. Halleluja. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, misaotra anao Jesosy, misaotra fa efa eto ny fanahinao masina, misaotra fa efa eto ny fanahinao masina, lay fanahinao mahery, lay fanahinao mpiady mahery Jesosy, miady ny adinay, na de ao zany Jesosy, na de ao aza ny pouvoiran'ny satanika, na de ao ny pouvoiran'ny magicien, na de ao ny pouvoiran'ny Illuminati, tsisy hery zany eo anoloanao Jesosy, tsisy hery zany eo anoloanao, néanti zany eo anoloanao Jesosy, fa ianao ambony fahefana, ianao no ambony hery Jesosy. Ka zay rehetra ataon'izy ireo
ny miroaran'izy ireo, ny fitaratran'izy ireo, ny kameran'izy ireo, rava amin'ny afonao, rava amin'ny afon'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta, rava amin'ny rano Jesosy, rano Jesosy manjary afo mandoro, mandrava ny fitaratra anareo, mandrava ny kameranareo, ny rano Jesosy Kristy velona avy Nazareta, ny rano Jesosy Kristy velona avy Nazareta, rava ny herinao, rava ny asan'ny maizina rehetra, rava ny asan'ny maizina rehetra, ny asan'ny marabout rehetra, ny asan'ny magicien rehetra. Halleluja. Zay rehetra nalainareo tamin'ny fiainanay, ny mombanay, ny akanjonay, ny anaranay, rava amin'ny hery ny afo ny fanahy masina, rava amin'ny rano Jesosy, rava amin'ny rano Jesosy, potika amin'ny rano Jesosy. Zay rehetra nalainareo, ny anaranay, ny anlainareo, ny ratanareo, zay rehetra sakrifisy nataonareo mombanay amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny herinao, rava amin'ny herinao zany Jesosy, rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen, amen, amen. Androaka antsika ny fanahin'ny sorcier, fanahin'ny famosavina, samy hafa reo. Fanahy satanika hafa alimentative hafa ihany koa ny asany ny sorcier, fanahin'ny famosavina, samy hafa reo. Ary ny cible an'zareo voalohany dia tsika kristiana. Tsika ny cible angamba fanteneniko teterin'izay. Izy ireo manao fanekena amin'ny devoly dia ampianarin'izy ireo ahoana ny fomba atao. Izy ireo mianatra mihitsy ireo. Mandeha any an-dranomasina any ireo, misy école any ambany ranomasina any. Misy école fianarana mihitsy any, mianatra mihitsy ireo ampianarana. Tsika nefa kristiana matory. Tsisy an'izany fampianarana zany. Fa isaorantsika Jesosy manokatra masom-panahintsika amin'izao vaninandro farany zao. Satria tiany vovonjy tsika. Ao ny mianatra momba ny fangalarana ny étoile. Ao ny mianatra fomba fahatonga ny kristiana ho dégradé, ny fiainam-bavaky ny hena. Ao ny école ny miditra amin'ny ina le tenen'ny mpanompon'Andriamanitra, misy ny fianarana momba ny hoe fijangajangana apiditra atonga ny olona hiséduire le olona anankiray, atonga ny olona hiditra amin'ny fijangajangana. Ao ny école ny be de be tena hoe mianatra izy ireo dia ejereny zareo ny point faible anao, jereny ny point fort nao. Zary tena hoe nitambava zany, misy an'izany Jesosy tena hoe misy an'izany, mianatra izy ireo, combattant satana. Aiza antsika combattant Jesosy, aiza antsika zanan'i Jesosy ihany koa hiady. Halleluja. Fa rehefa antsika mitsangana miady mandefa ny anjeliny Jesosy miady miaraka amintsika. Amen. Halleluja. Dia misy mametraka fanontaniana. Ny fanahy, le fanahintsika ny prioritaire amin'ny satana. Nahoana io zay mahatonga antsika kristiana tsy tokony hazakazaka mivola maharena. Satria le devoly harena no tambazany amin'ireo ampiasain'ireo, le olona ampiasain'ireo. Omeny vola be havitahanao villa be, meny vola hanangana fiangonana, misy pasteur miditra amin'izany, misy ny omeny vola anao ohatra anao école na fampianarana io tompoko, arovony zanatsika ento ambavaky ny anakintsika. Misy ny manao fifanekena amin'ny lehiben'ny mpampianatra directeur mba misy mpianatra maro dia rehefa mpianatra ao natao sakrifisy ny fanahiny, ny étoile ny zanatsika, ny intelligent ny zanatsika angalarin'izy ireo. Amen. Ao ny mianatra, ina daholo ny lazain'ino, maro ny zavatra hoe resahan'ny zareo zany amin'izay zany zay le mpanompon'Andriamanitra nentin'i Jesosy nambarany izy ireo, nentiny amin'ny école tsirairay, nentiny nambarany. Dia ny important amin'le satana dia le fanahitsika. Le fanahitsika voafatotra. Efa niteneniko teto zay hoe misy olona atorony Jesosy, tsika angamba efa maheno ray fijoroam-bolombelona zany ihany koa. Entin'i Jesosy any an-danitra nambarany Jesosy io olona io mbola ambony tany any, fa ny fanahiny efa voafatra aty amin'ny enfer. Izay le fanahitsika, izay le fanahitsika voafatotra. Voafatra ny fijangajangana, voafatra ny lainga, voafatra ny fiatsaram-belatsy, voafatra ny zavatra madinidinika, toetra madinidinika mila mitandrina atsika. Satria ny fanahitsika voafatotra. Amen.
mbola mifamindram-pony Tompo matoa ambarany izany fitiavany atsika. Halleluja. Amen. De ireny manao pacte izy ireo, de le zavatra zany mahazo vola izy ireo, mahazo vola de manao zavatra lehibe aty, ao ny mahazo place voninahitra, ao ny mahazo manao asa lehibe ao le manao anangana ina ty, anao mangalaka vola, manao fifanekena maka vola hanampian'ny mahantra, tandremontsika le vola, sandoka ande vola amizao amin'ny vola. Iny vola iny anefa avy amin'ny Satana iny, mandray an'io de potiky ny fiainanao rehetrarehetra. Amen. Miditra amin'ny fifanampiana reo amizao. Hitatsika amizao raha maintsika matetika misy fifanampiana. Ahoana ny amezany gratuit an'le izy? Na za koa tsy nahalany zany fa zao misokatra aby masom-panahy. Amezany olo maro be meny gratuit ny zavatra rehetrarehetra. Mba eritrereto fotsiny. Hikaptireny fanahintsika. Zay mandray an'iny vola iny kaptireny. Zay mandray an'iny vola iny kaptireny. Alléluia. Ny important de vous de le fanahintsika satria iny voafatotra ao asakasaka tsy ho afaka iny. Raha tsika mibebaka manantsona an Jesosy. Raha tsika mitady Jesosy andro aman'alina. Afaka afahan Jesosy aviany ny fanahintsika. De mitandrina manomboka fa tsy hoe afaka de hijanona amizay. Alléluia. Saika mahatonga amin'ny teny amin'ny fanahy masina amin'ny teny. Amen. Kaoka tsika hitandrina Tompo, tena hoe hitandrina tsika. Fanandro farany zao, arovy fanahintsika raha tonga Jesosy ka ny fanahintsika voafatra, fanahy voafatra ny amin'ny helo ve de raha tonga Jesosy de hiakatra tsika tsy ho tafakatra tsika. Amen. Raha miala amin'ny tany ty koa de mbola tsy hitan'ny Jesosy tsika, voafatra ny fanahintsika. Halleluja. Ka izay ny ediantsika avatra satria le fanahy ny tena hoe iny tena hoe important am'le ataony devoly tena hoe amatorany le vola amizay omeny zay mahatonga ny fiangonana tsy tokony hitodika am'le vola, tsy tokony hitodika am'le harena. Satria tompony harena le Satana, manany harena ihany. Marina Andriamanitra tompony harena, manome harena. Fa izy io no amin'ny tany devoly voalohany raha vao io ny voalohany misokatra amintsika. Amen. Raha vao amin'io ny fotsika. Halleluja. Androaka tsika ny fanahy mifampisaviana, fanahy sorcier ihany koa, de misy hery pouvoir koa izy manongeja atsika. Ary io ny tena hoe manapotika fiainana kristiana maro. Devoly roasintsika de miala izy. Fa ny sorcier mpamosavy mipody manafika atsika foana. Halleluja. Ny herin'izy io ao ny fanahy ny famosavina ny esprit conscient. Izy conscient, izy mahalala hoe izy mpamosavy. De tsika ihany koa anvoteny izy ireo tsika raha tsy miambina de le toetra tsika ovany. Ohatra zany zao zay tia olona de raha ohatra ka nanafika izy amin'ny fomba tsy haiko hoe tsy haiko ahoana ny anafiana ohatra dia tonga de miova ao makahala olona. Iny le tafika ataon'izy ireo manova le toetra tsika, le fotsika ao, le flesy alefan'izy ireo. Zay indray fiasan'ny fanahy mifampisaviana. De miova tampoka ny toetranao tsy ampoizinao hoe naninona za ty tonga de niova. Zany efa tsy mpanao an'ity zavatra ty. Enao ohatra le mpampiasa anao de miteny anao mpampiasa de manaiky anao de nisy fotoana tonga de hoe miteny anao tonga de misandroatra tampoka anao tonga de mamaly. Iny le flesy efa nalefany fanahy mifampisaviana sorcier. Iny anao inconscient, lasa sorcier inconscient ianao. Automatique ianao lasa tahaka an'izy ireo ihany koa. De ny fahatelo, voalohany aloha ny mpamosavy de efa mahalala izy hoe mpamosavy fantany. De tsika ihany koa anvoteny sahala nitovy amin'izy ireo satria ny fony mpamosavy mpamosavy de sahala ny fony biby. Tsy malala na papany na mamany na izany eo de ataony le manapotika ny fianakaviany, potehiny tsirairay. Na ny fianakaviany io na ny ray tapo aminy, ny vadiny ray tapo aminy idirany. Resaka teniko zany resaka esprit resaka ara-panahy teneniko zany fa raha physiquement ianao mijery man'izao tsy halala mihitsy, tsy ho fantatrao mihitsy raha olona mijery anao ohatrao de hoe zanako ty na hoe raha vaviko ty ka izy ty manapotika ny fananao amin'ny ara-panahy. Halleluja. Zay indray ny fiasan'ny mpanahy mpamosavy. De tena tianao de mandray anao izy de miresaka nefa hariva anao potehiny.
tafiny ianao ny hariva. Misy izy ireo ihany koa no manambady, ireo ihany koa maka endrika fanahy manambady. Efa atsika koa manofo fanahy manambady manafika atika foana, anontany Jesosy iza olona io. Ary izy ireo rehefa mivory tsisy mahalala hoe tsisy fahalalana na ny zanany ny arahany na ny dadany na ny tsisy, zay le fiainany devoly. Amen. Oh Seigneur, comment je parle ça? Tsaka tonga ny teny an'izany. Amen. Fa arovony tenanao mitandremo manomboka zao na iza niza antanio an Jesosy aloha. Antanio ny fiainana ara-panan'ny olona. Fa io palalan'i Jesosy ampafantarina hoe rehefa tsy tiany ianao misy zavatra tsy mazava tsy maintsy ambaran'ny tompo anao. Mety ankonanao, mety lavitra any. Fa io afaka manidina izy na Amerika afaka manidina iza naiza satria izy fanahy. Halleluja. Dia manapotika ny fiainantsika, manapotika ny fiainao. Apotika salan'ny hoe poteny fa tsika tsy mahalala nefa izy efa miavoteny fiainanao manao rehetrarehetra. Zay ny fiasan'ny mpamosavy ndray. Dia miasa koa izy amin'ny alalan'ny sakafo. Amin'ny sakafo koa reo tena danger koa reo amin'ny sakafo. Mahatonga aretina, mahatonga hoe tena poison amin'ny sakafo, amin'ny vola ihany koa izy ireo manao, amin'ny fitafy ihany koa. Amen. Androka atsika ny fanahy mpamosavy, fanahy famosavina. Halleluja. Tena hoe roatsika amin'ny anaran'i Jesosy, dorantsika miafy ny fanahy masina, ny ran'i Jesosy paralysé. Zay rehetra mihainao zao feo zao dia efa ny ran'i Jesosy mandrakotra amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, lay Jesosy Kristy tombo velona avy à Nazareta. Jesosy ny fanahy famosavina rehetra, ny esprit des sorciers rehetra qui attaque dans les manger, qui attaque dans nos caractères, au nom puissant de Jésus, je les chasse. Roako amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy à Nazareta. Roako amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy à Nazareta. Fanahy mpamosavy rehetra izay manafitafika niza zany. Dia tsy manan-kery amiko. Androany dia miteny anareo niza miaino. Izay miaino an'izao ny fanahy mpamosavy flesy alefa anareo rehetra miverina any aminareo zany. Miverina any aminareo zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny toetra rehetra alefa anareo, mitafika ny flesy alefa anareo. Tsy manan-kery aty zany. Tsy manan-kery amin'ny toetrako. Tsy manan-kery amin'ny foko amin'ny anaran'i Jesosy. Tafika ataonareo rehetra amin'ny alalan'ny akanjo, amin'ny alalan'ny sakafo. Rava amin'ny ran'i Jesosy. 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 Tsy ananareo fahefanany fanako. Tsy manafika ianareo amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manafika ny fanako nareo amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanako dia atao hideran'i Jesosy. Ny fanako atao hiconnecta amin'ny Jesosy. Ny ran'i Jesosy mandrakotra ny fanako. Ny ran'i Jesosy mandrakotra ny fanako. Ny ran'i Jesosy mandrakotra ny fanako. Any andavaky ny elonareo. Fatro amin'ny ran'i Jesosy. Fatro amin'ny ran'i Jesosy. Fatro amin'ny ran'i Jesosy. Ny fanahy sorcier rehetra. Halleluja. Amen. Skiarabo salaba. Raha misy amintsika manofo foana antsika amin'ny sakafo, manofo tsika mitanjaka, manofo tsika anaty ala. Halleluja. Mbola fanahy famosavina ihany zany. Ianao tsy tompon'ny tenanao manofo an'izay dia le mpamosavy salan'ny hoe capturer ny entana ny fanahinao. Fanahintsika tsy natao handehandeha. Ny fanahintsika natao hifantoka amin'ny Jesosy. Halleluja. Halleluja. Akofantsika amin'ny ran'i Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika alaitsika ny fanahintsika amin'ny alina ty tenenitsika mihitsy. Ianao manofo an'izany foana na izana ianao. Tenenitsika Jesosy ao. Ny ranao ai Jesosy andrakotra ny fanahinay amin'izao alina izao. Ny ranao Jesosy andrakotra ny fanahinay ka niza ny fanahy famosavina na amin'ny ankonako na amin'ny quartier misy ianao. Satria na amin'ny quartier misy mpamosavy. Ninona ny tafika ataon'izy ireo haka ny fanako. Tsy miala amiko ny fanako e. Arovan'i Jesosy amin'ny ran'i Jesosy ny fanako. Halleluja. Sandrato ny feonao Jesosy malalo. Ianao le Jesosy Kristy velona avy à Nazareta. Ianao le Jesosy nandresy ilay fahafatesana. Ianao le Jesosy ny tompony hery sy ny fahefana Jesosy. Ka ny fanahinay amin'izao alina izao
Ny fananay amin'izao alina izao Jesosy. Tsy mandeha na makaiza. Ny fananay amin'izao alina izao Jesosy. Ny ranao mandrakotry ny fananay. Tsy miala aminay ny fananay. Ny fananay Jesosy tsy mandeha na any anaty ala, tsy mandeha any anaty rano, tsy mandeha any amin'ny fasana, tsy mandeha tononoko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Fananay dia natao azo révélation avy aminao. Ny fananay atao ahita ny voninahitra ao. Ny fananay atao ahita ny zavatry ny lanitra. Tsy afaka andeha n'aiza na any anatin'ny aizina. Ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanao Satana. Rava ny asanao. Fatra amin'ny rano Jesosy ny fanahy famsaviana rehetra. Iza mandididina eto amin'izao quartier zao. Any amin'ny fianakavianay. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Amen. Halleluja. Androkatsika ny fanahin'ny biby ihany koa, fanahin'ny devoly maka endrika biby, maka endrika saka, maka endrika alika, maka endrika kisoa be dehibe, maka endrika voalavo. Ravahantsika amin'ny herin'i Jesosy, ravahantsika amin'ny rano Jesosy. Amen. Tsy anankely, tsy anam-pahefana. Rehetrika manofy an'ireny biby ireny tsangana, ravao amin'ny herin'i Jesosy. Halleluja. Ny Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masino, mbola mangataka ny herinao izay fanahy masino, mbola mangataka ny herinao izay fanahy masino, mangataka ny afinao, mangataka ny herinao, ny fanahy ny biby rehetra, fanahy ny esprit des animaux vient de l'enfer rehetra, fanahy ny chien, chat, boa, serpent, au nom puissant de Jésus-Christ vient de Nazareth. Je les prends l'épée, je les décapite leur tête, je les décapite la tête, je les décapite, je l'enchaîne et je les jette dans les lits des arides. Afatotra amin'ny rano Jesosy. Ary atsiboko any andavakin'ilo. Fanahy maka endrika biby rehetra, fanahy maka endrika biby rehetra, fanahy nalika, fanahy saka, fanahy ny lion, zay rehetra zany Jesosy manenjika anay ao anatin'ny nofy. Rava amin'ny rano Jesosy. Rava amin'ny rano Jesosy. Torana miafiny fanahy masina, torana miafiny fanahy masina. Tsy manafitafika anay nareo, tsy manafitafika anay amin'ny anaran'i Jesosy. Fatra amin'ny rano Jesosy. Fatra amin'ny rano Jesosy. Any amin'ny davakin'ilo. Halleluja. Amen. Halleluja. Androkatsika ny fanahy rehetra eny amin'ny air, eny amin'ny abakabaka. Iny ihany koa dia mbola misy ny royaume-ny Satana ihany koa. Halleluja. Roatsika ny fanahy rehetra, afafintsika ny rano Jesosy. Eny amin'ny abakabaka afafintsika aloha ny rano Jesosy. Dia raisitsika ny hery sy ny fiadiana rehetra, satria Paoly dia niteny hoe tsika ho izy dia tsy miady amin'ny nofo aman-drano fa ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Eny amin'ny rivotra io dia misy fanahy ratsy. Zay mahatonga rehefa mivavaka mangataka antsika ny rano Jesosy afafintsika eny amin'ny rivotra. Ny atmosfera amin'ny tranontsika, ny atmosfera ivelany, mandeha miasa antsika any anaty fiara, vao mandeha tsika mivoaka dia angatao foana ny rano Jesosy. Manadio le rivotra iainantsika, satria na ny rivotra iainantsika eo lotohan'izy ireo dia mahatonga antsika na vao ohatra hoe mahatsapa anao reraka, mahatsapa anao tsisy hery, efa maloto na io rivotra iainantsika io. Amen. Fa afafazo ny rano Jesosy, afafy ny rano Jesosy, na eny amin'ny rano na eny amin'ny deuxième ciel, ny rivotra rehetra. Halleluja. Dia ny esprit rehetra izay eo amin'ny deuxième ciel, ny dragon, ny hôtel rehetra, ny royaume rehetra, ny royaume Satana, ny Lucifer amin'ny deuxième ciel ao. Halleluja. Arodantsika amin'ny herin'i Jesosy. Jesosy hiasa, Jesosy hiady. Amen. Halleluja. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masino, Jesosy Kristy tompo velona, Jesosy Kristy maty solo anay, ny ranao Jesosy tao Kalvary, ny ranao Jesosy ao ny afafy eny amin'ny rivotra rehetra iainanay, ny rivotra rehetra iainanay, ny ranao Jesosy afafy amin'izao rivotra amin'izao quartier zao, ny rano Jesosy afafy eny amin'ny deuxième ciel, ny rano Jesosy eny amin'ny deuxième ciel, ny rano Jesosy eny amin'ny deuxième ciel, ny rano Jesosy ka ny vavaka rehetra hoentinay dia manimpofona hiakatra any aminao Jesosy, tsisy sakana ny vavaka rehetra izay hoentinay. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy afafy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy afafy eny amin'ny deuxième ciel. Halleluja.
Je prends l'épée de l'Éternel. Donne-moi ton épée, papa. Tu es Dieu des armées. Tu es Dieu puissant. Tu es Dieu vivant. Tu es Dieu dévorant. Et tous les esprits qui sont au deuxième ciel, tous les esprits qui sont dans le deuxième ciel, tous les esprits sataniques, tous les esprits de Lucifer, tous les esprits des démons, je les décapite leur tête. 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 Au nom puissant de Jésus, va dans le lit des enfers. Je la chaîne par la puissance du Saint-Esprit. Je la chaîne par les feux, tous les esprits des dragons, Je prends l'épée, je les décapite la tête. Je les décapite petit. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Les feux dévorants. Vous brille. Au nom puissant de Jésus. Qu'ils tombent tous ces hôtels, papa. Je les renverse au nom puissant de Jésus. Je renverse tout son hôtel. Je renverse au nom puissant de Jésus. Je renverse au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen. Amen. Andro katika ny fanahy rehetra amin'ny fianakaviantsika. Ny fanahy ratsy amin'ny fianakaviantsika. Misy ihany koa ny ao mampiasa fanafody tsy fantatsika, mibloky ny fiainan'ny fianakaviantsika, mibloky ny fiainantsika. Amen. Alleluia. Oravantsika zany amin'ny herin'ny fanahy masina. Orava ny blokazy rehetra, orava ny saina tapaka ny saina rehetra. Halleluia. Iza nitondra ny anarantsika ny momba antsika any amin'ny marabout, magicien, sorcier, rava zany amin'ny rano Jesosy Kristy velona avy à Nazareth. Alléluia. Tous les esprits, papa, qui viennent de ma famille, tous les démons qui viennent de ma famille, qui contrôlent ma vie, qui bloquent ma vie, qui bloquent la vie de ma famille, qui bloquent la vie de ma famille, papa, les blocs de ma fille, papa, je les détruis, tous les esprits qui viennent de ma famille, tous les esprits des marabouts, tous les esprits des sorciers, je les détruis, tous les caméras, tous les miroirs, je les brise, je les brise, sors dans ma vie, sors dans mon âme, sors dans mon esprit, sors dans la famille de la vie de ma famille, sors au nom puissant de Jésus, sors au nom puissant de Jésus, lâche ma famille, tous les blocages, tous les chaînes qu'ils tombent les chaînes au nom puissant de Jésus, tous les chaînes qu'ils tombent au nom puissant de Jésus que ça vient de Nazareth, et tous les liens d'âme, je l'annule, tous les liens d'âme, je n'ai pas les liens d'âme avec vous, mon sang c'est le sang de Jésus, mon sang c'est le sang de Jésus, il n'y a plus le sang vient de ma famille, au nom puissant de Jésus que ça vient de Nazareth, je l'annule tous les liens, je les détruis tous les liens, au nom puissant de Jésus, lâche ma vie, lâche ma famille, au nom puissant de Jésus, je la chaîne par la puissance du sang de l'agneau, et je les jette dans les déserts, au nom puissant de Jésus, alléluia, amen. Vous récupérez tika amizao fotoana zao a, zay rehetra nalainy izy ireo tamin'ny fiainantsika. Alaitsika amizao fotoana zao zay rehetra nalainy izy ireo tamin'ny fiainantsika. Ny bonheur atsika, ny avenir atsika, ny mariage atsika. Zay rehetra nalainy izy ireo amin'ny fiainantsika na ao misy izy ireo nateliny izy ireo any anatiny. Misy ny bibilava, le devoly ny bibilava, ohatra ny avenir atsika, ny bonheur atsika, nisy olona nitondra an'izany tsy fantatsika, mibloky ny fiainantsika, de mividy mariage tsika ohatra, mariage tsika, ny asa tsika, ny vola tsika, na mitady vola tsika de tsy mahita mihitsy, ohatrany hoe mandeha lalakafa fotsiny ny zavatra azotsika, didikan'izay misy mibloky le vola tsika, misy mibloky ny asa tsika, amen. Ny sasany any anatin'ny vavany, ny sasany any anatin'ny vavana bibilava, any anatin'ny vavana ina koa ty boa, tsy haiko moa boa io inona. De misy any anatin'ny vava zay rehetra zany mitelina ny avenir atsika. Na vavana voay, indray any ihany koa, indray anaty fasana, any anaty ala, any anaty rano, zay étoile atsika. Satria tsika rehefa noharina Andriamanitra, noharintsika de misy ny étoile atsika. Manana étoile atsika mamiratra, de io étoile atsika ny avenir atsika rehetra ao. Satria tsika rehefa tonga tety ambony tany de efa misy programme an'Andriamanitra amiko sy aminao, fa ny devoly nangalatra anao nisy ary tany anaty kibo.
ndrentsika any amnatin'ny kibotsika efa nangalarina izy ireo. Amen. Ka zay rehetrarehetra zay alay récupérentsika amin'ny anaran'i Jesosy mba ho afahan'i Jesosy tsika zay rehetra ho atsika. Io tsy fatatsika na oviana tsika ho delivé fa tsika miady foana de Jesosy amin'izay miasa. Jesosy miasa ho avy ny fotoanany, tompon'ny fotoanany de Jesosy. Tsy ampoizitsika mivaha ny chaîne sokatra ny lalana. Amen. Zay le aditsika kristiana. Amen. Ka na izanaiza ny telona ny avenirantsika ao ihany koa ny asa ministera metranto amin'ny anaran'i Jesosy de Nazareta. Ao ihany koa ny ministera metran'ny tompo atsika. Misy asa efa oman'ny tompo atsika, misy lalana itondran'ny tompo atsika, asa ho anao oman'ny tompo anao. Nefa angalarina izy ireo de mandeha ame gauche tsika tsy hitatsika aiza le izy. Mandeha any tsika tsy any. Mandeha droite tsika tsy any. Mandeha tsy tsonjy andehanatsika tsy tonga foana amle ministera iatsoan'ny tompo atsika. Misy bloky. Dikan'izay izy ireo efa mikapitire, efa nalainy devoly zany rehetrarehetra zany. Amen. Ka izany ny ditsika vatra amin'ny tompo iverina amintsika. Ho ihany koa ny fanomezam-pahasoavana omena atsika. Tsika natao voatahy ety. Za tsy manotra le fitahiana, za tsy mandaly hoe voatahy tsika afaka mitahy atsika Andriamanitra. Fa ny voalohany ny ara-panahintsika. Petreretony hoe voalazantsika teo zay hoe devoly hatramin'izay fahazazantsika zay ao no kapitire ny fanahintsika. Aiza ny fanahintsika amin'izao? Mety ny ala ny devoly anankiray ohatra hoe ny fanahin'ny lainga fa mbola voafatrao ny fanahy rehetrarehetra, mbola mamatra ny toetra sy ny sisa. Ianao mahalala ny ara-panahinao. Amen. De zay nefa mila atsika isan'andro mitady ny tompo, mila atsika mitady ny tompo mba ho afahan'i Jesosy. Ao nangalarina izy ireo ny mariage, angalarina izy ireo ny travail, ny asantsika, ny vola atsika, angalarina izy ireo ny avenir atsika, ny zanakitsika, misy ny zanaka misy olona tsy miteraka mihitsy, angalarina izy ireo le zaza. Amen. Tsika récupérer zay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainantsika. Ianao mahalala, ianao mahafantatra ny fiainanao, fantatrinao ny problemanao any, ianao mahalala. Teneno mihitsy Jesosy androany ho récupéreko zany amin'ny anaranao. Miverina aty amiko zany zay rehetra fanomaninao ahy hatramin'izay. Ny fanomezam-pahasoavana omen'ny tompo ianao nefa mety ampiasain'i Jesosy be ianao, misy asa lehibe oman'i Jesosy nefa tsy hita makaiza. Mba ny faniriantsika hoe miala ety tsika mba manao ny asan'ny tompo. Satria samy manana ny asantsika io no maninao atsika. Halleluja. Andriamanitra rainay tsara indrindra. Andriamanitra mpanjaka ny mpanjaka, tompo ny tompo, Jesosy zay rehetra nangalarina izy ireo amin'ny fiainanay, ny bonheur anay, ny mariage, ny travail, ny volanay. Jesosy zay fanomaninao, ny étoile anay Jesosy zay namiratra. Zay efa nomaninao anay Jesosy ka nangalarina izy ireo tompo. Androany zay récupérer zany na any anatin'ny vavan'ny bibilava zany, na any anatin'ny vavan'ny boany, anatin'ny vavan'ny voay zany Jesosy omenao hery zay Jesosy akan'izany. J'ai récupéré ça au nom de Jésus. J'ai récupéré au nom de Jésus tout mon bonheur, tout mon mariage, toute ma vie de travail, ma vie de bonheur, l'argent que le Seigneur m'a préparé, j'ai récupéré au nom puissant de Jésus. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus. Lâche mon argent, lâche mon travail, lâche mon mariage au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Je l'arrache au nom puissant de Jésus. Tout ce que vous avez volé, ma vie de spirituelle, ce que vous avez violé, ma vie de prière, ma vie de jeûne, j'ai récupéré au nom puissant de Jésus. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus. Tout ce que vous avez volé dans mon don spirituel, c'est que le Seigneur m'a préparé, les dons de vision, les dons de songes. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus. Tout mon ministère que le Seigneur a préparé, je l'ai récupéré au nom puissant de Jésus. J'ai récupéré, je l'arrache au nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Soratsika tompo amin'izay fiasany teto zay, misaora tompotsika satria izy no miasa.
izy no mitarika ny fanahy masina no mitarika. Halleluja. Tsarovy fa tsy very maina atsika le isan'andro mivavaka eto. Tsy very maina atsika le mitady azy andro manalina. Tsy very maina zany fa manana ny fotoanany Jesosy. Halleluja. Ivavaka atsika. Saotra ny tompo. Amen. Ary hanolotra ny tenatsika ihany koa mba hanjakany tanteraka izay rehetra nalaintsika teo, mivavaka ny komba rehetra nataontsika teo, izay rehetra nangatantsika teo. Nalaintsika teo zany iverina tiantsika mba ho restaurean'i Jesosy ny fiainantsika. Misy tsika io na identitétsika efa nangalarin'izy ireo. Tsy haiko na itsika ny identité, ny mahanao anao, ny mahazaho an'izao. De misy olona ny hafa mitondra ny tena ianao. Zany rehetra zany angatantsika amin'izao ho restaurer ny fiainany ara-panahintsika. Satria mety misy olona nividy ny fiainantsika, nividy ny avenirantsika, izay rehetra ny avenirantsika. Io zany jereny ny étoile anao. Mety izy marabout, mety izy franc-maçonnerie. Hitantsika ngamba fitorovam-belona tao koa. Nisy taona zany niaraka tamin'ny olona, za tsy nalala. De ny sperme nientany. De tsika ngamba samy nandalo amin'izany daholo. De mialatsina fomba fiteny. De nientiny amin'ny kapoty le izy. De izay nitaoko hoe tsika rehefa amin'ny Jesosy tsy manao an'izany tsony. Mbola manao le position taloha, mbola manao an'ireny firaisana taloha reny, tsy azontsika atao tsony. Amen. Satria haveratsika zany. Position tany amin'ny asan'ny devoly tany tsy azontsika atao tsony rehefa tsika nandray an'i Jesosy. Amen. Ny molotra tsika mihira midera nefa ny molotra tsika maloto tsy azo atao. Avetavetana eo anatren'Andriamanitra. Tsy haiko tonga amin'ny teny zany. Ka inona entin'le olona le izy zao tsy mala ataonao inona io de za gaga satria za andro mbola tsy fahalalana, mbola tsy nandray an'i Jesosy. Ao izy fa souvenir ho entiko. Mpanompon'Andriamanitra an'izay ny teny hoe zao izy nijoro vavolombelona koa izy tratra an'izay naisiny izy le mosoara. Ka izy zany le ranonivinao. Ny momba anao angalarin'izy ireo, ny momba atsika angalarin'izy ireo. Izay hoe tsy manokatra foana atsika nio fijangadangana tsy atao foana. Fa vita mariazy, ara-dalàna, soratra, fomba, izay vao misy ny firaisana ara-nofo. Amen. Lasa ny raha iny de fanahy masina moa ny revereny mpanompon'Andriamanitra hoe ny ranonivinao izy no nalainy. Ny ranoniviko no nalainy. Zany hoe ny olo iny zany na soit franc-maçonnerie no olany rahako na Illuminati na marabout. De nampiasainy iny zavatra iny. Ary tadidiko mety Jesosy nisy fotoana nanofo hoe mila délivrena izy ny molotrinao. Ny lela. Sany misy zavatra matevy amin'le lelako de sahirana maka an'le lela, sahirana. Nalaiko. Salan'ny pako le lelako zany misy zavatra tsy afaka mihetsiky, tsy afaka misokatra, tsy afaka miteny. Sahirana maka an'le izy. Amen. De hitako hoe miala le izy fa ohatran'ny hoe matsapa hoe mbola misy zavatra tavela. De henoko le feo mbola niteny hoe mbola délivrena indray mandeha anao. Amen. Jesosy zany, Jesosy no midélivrer atsika. Amen. Rehefa atsika mandeha mifatahorana ny tompo mitady azy andro manalina de manafaka atsika tsikelikely Jesosy. Halleluja. De izay ny tongavako teo hoe identité tsika. Misy olona nividy ny identité tsika. Ny mahatsika ny anazy ny pauvreté na tipiny amintsika tia de izy amizay miaina am'le fiainantsika. Misy lava be moko raha teny an'izany fa ajany koa le izy. Izay zany lasa le identité nao zany lasa n'le olona ny mahanao anao ny avenir zay nomany Jesosy anao hatramin'izay lasany. Iny ilatsika délivrance andro manalina ilaina an'le combat spirituel. Irécupérer tsika an'iny.
hangalantsika ny Jesosy zany hiady ho atsika anatin'izay. Amen. Hivavaka atsika hiteny amin'ny Jesosy zay rehetra efa nirekiperentsika teo mba tena ho restaurer Jesosy. Zany hoe restaurer Jesosy zany hoe ho tanteraka amin'ny fiainantsika zany, ho tanteraka amin'ny fiainantsika zay rehetra hoe rekiperentsika ny mariazintsika, ny vola zay rehetra nataontsika teo, ary ny identiténtsika hiverina amintsika, ny mahanao anao, ny mahanahainahy. Hoe mety zao mety hoe ho lasa premier ministre nefa iny nangalarin'izy ireo. De tsy ho azoko mihitsy iny raha tsy miady aho. Mety hananjanaka telo nefa efa nalainy le zaza tao anatiko. Izay le identité mahanao anao. Mety le toetrako nalainy, ny momba ahy. Zao mety hoe nana-pouvoir amin'ny vao miteny ohatra amin'ny lelako de mety hoe zany rehetra ohatra mety hoe exemple raisiko zany. Nefa iny raha nivoko iny nalainy ohatra. Zay le hoe mila rekiperentsika reny satria tsy fantatsika nanomboka ny fahazazantsika ny zavatra nitranga tamin'ny fiainantsika. Amen. Andriamanitra rainay tsara indrindra mpanjaka ny mpanjaka, tompony tompo ianao. Ankehitriny Jesosy malalo de mangataka aminao zay Jesosy zay vavaka rehetra nataonay teto, ny combat nataonay teto Jesosy nangataka zay mba angataka aminao zay Jesosy mba ho rekiperenao Jesosy ny fiainanay tany aloha rehetra, ny bonheuranay rehetra, ny étoilenay rehetra nangalarin'izy ireo Jesosy hiverina amiko zany Jesosy ny fiainana zay efa nomanao hatramin'ny fahazazako, ny bonheur, ny avenirako Jesosy hiverina ty amiko zany Tompo, ho restaurenao zay, ho tanteraka aminay Jesosy zay rehetra fa nomanao anay hatramin'izay, hatrany akibony renay de efa nanoma zavatra ngeza ianao fa ny fahavalo Satana nangalatra an'izany. Ankehitriny koa Jesosy ny identiténay niza maka ny identiténay ihany, mitondra ny fiainanay, ny fiainana malédiction nataonay ty aminay fa ny fiainana tsara lasany Jesosy ho récupéreko ny identitéko Jesosy, récupéreko ny identitéko Jesosy. Tompo hiverina ty amiko ny identitéko Jesosy ka handeha araka ny sitraponao izay nomaninao ahy Jesosy malalo. Satria natao voataiza izanakao Tompo malalo, araka ny sitraponao, araka ny fotoana avy aminao. De misaotra Jesosy. Alléluia. Amen, amen, amen. De raha itsika Jesosy nanatrika atsika teto izy de amarana ny fotoana atsika. Misaotra ny tompontsika. Alléluia. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masino, misaotra anao lehibe indrindra izay nanatrika anay ianao. Misaotra anao lehibe indrindra Jesosy niaraka taminay teto ianao, niteny aminay ianao, nananatra anay, nampahalala anay ianao Jesosy ny tsara sy ny ratsy, nampafantatra ny tokony atao sy ny tsy tokony atao. Misaotra Jesosy ny herin'ny fanahinao masina niasa teto tamin'ny alalan'ny teninao. Misaotra Jesosy tamin'ny ady izay niadinay ianao, mankasitraka Jesosy satria miaraka aminay mandrakariva ianao, manome izay rehetra tadiavinay sy ilainay. Misaotra Tompo, misaotra fefahazonay Jesosy, ny délivrance avy aminao, ny fanafana avy aminao, ka hiverina ty aminay Jesosy izay rehetra efa nomaninao anay. Misaotra sahady Tompo ny amin'ny fiasanao rehetra, ny amin'ny famindraponao ihany koa, rotsakinao aminay minitra segondra de isaoranay ianao. Ka raha atory zay amizao maraina zao Jesosy, raha mbola ao ny atory ao nefa tsy afaka matolontsony Jesosy de apetrako ampelantananao ny fiainanay tsirairay avy. Arovo izay amin'ny asany devoly, arovo izay amin'ny fanahy ratsy, arovo Jesosy ny fanahinay mba tsy handehandeha, ka atory menao torimaso mamy vao vela heloko izahay, ka ny fanahinay Jesosy hiteny aminay ianao, hifandray aminay ianao, hibitsika aminay ianao, ka ahenjo zava-mangaka avy aminao zay. Saotra indrindra Tompo, petrako aminao ny fotoana rapitso rehetra, ny programanay, ny asa mandraranay rehetra, ny asa ranofo ara-panahy, petrako ampelantananao Jesosy. Arovanao zay na mandeha na mitoetra na amin'ny trano na aiza, ny fiarovanao ambiampy miaraka aminay. Misaotra Jesosy, dera laza voninahitro anao zay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Misaotra Jesosy. Amen, amen, amen. Ilaitsika mihitsy le fampianarana amin'ny teny ohatr'izay amizay alalantsika ny fahamarinana.
De rapitso tsisy vavaka atsika ziska zoma, sabotsy indray tsika miaona raha sitrapon'ny tompo sabotsy amiray de tahiny tompo daholo tsika rehetra amiray maraina, tahiny Jesosy daholo tsika mirary atsika rehetra samy tahiny tompo, hoarovan'i Jesosy ihany koa de samy ana fiainam-bavaka atsika na de tsy miara-mivavaka mitambatra aza. Amen. Tahiny tompo.